Ianto avokoa reo karakara izao lanonana izao ary dia hitatsika eto hitatsika eto reto mpitandrina marobe izay hifarimbona hitarika izao fitaovam-bavahana izao ny firalahin'ny mpitandrina moa no miaraka aminareo eto zany hoe izy zany no hitarika ny fotoana ny mitondra ny tenin'Andriamanitra kosa dia ny Andriamatoa Razarasoa Timoty filoha-mpanampy izay no ary efa hita miantsana ery aloha daholo izy ireo rehetrarehetra ireo efa anomboka amin'ny fitaovam-bavahana isika izao efa anomboka ny fitaovam-bavahana isika izao ka dia mino aho fa efa tsy ho ela intsony dia efa anomboka. Ny olona izay tonga eto dia tena vory maro be tokoa ny mpiangona ny FJKM izay eto an-tanàna moa dia eto daholo no mivory androany. Araka izany dia anomboka avy hatrany amin'ny fotoana isika izao efa eo an-toerana ny pasteur Mitranovato no hitarika izany araka ny fandarana moa dia ny firalahin'ny mpitandrina no hitondra ny fotoana. Andriamanitra lehibe isika riavana mahatratra izao fiaonana faharoa ny fivoriana isan-keritaona ny sondaparitanytsika izao ary dia isaorantsika n'Andriamanitra izany
fisehoany ny fiombonantsika fa indrindra ny firaisana izay tadiaviny sy iriny amintsika rehetra ary tena voninahiny sy fifaliany izany ary izany no ifampiarabantsika hoe fifalian'ny tompo mandrakizay atrandy fifalian'ny tompo mandrakizay koa no irarentsika soa amin'ity fotoana manokana faharoan'ny président synodal mianakavy ity ry havana ary dia mirary anareo président synodaly mianakavy mbola ao anatin'ny fifaliana tsy latsan'ny omaly iotra sy ho tanteraka ao amin'ny mandrakizay ao arinan'ny salamo fa 5:20 izay fandimbiasa antsika ny famakina azy ny mpitarika ny mamaky ny voalohany dia fandimbiasa antsika arak'izany ny sankasa ho an'ny fiangonana dia ny laharankira fa 5:20 ao amin'ny firana FFPM no rahantsika rehetra manao ary miantsa ary tsy mipetraka isika ary havana raha tsy vita ny vavaka fa 4:20 aminareo izay malala sy masina voao antso ho amin'ny fifalian'ny tompo mandrakizay ho aminareo any fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay talosa ankehitriny ary ho avy amen dia tsika hiara hitsangana iantso sy idera ilay tompontsika sy andriamanitsika ry havana amin'ny alalan'ny salamo fa 5:20 izay ifandimbiasantsika ny famakina azy ny andininy voalohany tsy ankasa rehetra ny tarika ary ny ankasa antsika fiangonana amin'ny anaran'ny tompo manao hoe avia aoka isika iobo ho an'i Jehova aoka isika hanao fifaliana ho an'ny vatolampo famonjena antsika aoka keokatrehana ny fiderana isika aoka hanao fifaliana ho azy amin'ny firana isika fa andriamanitra lehibe Jehova ary mpanjaka lehibe ambonin'ny andriamanitra rehetra izy eo atany ny fitoerana lavina ny tany ary azy ny tendrombohitra azy ny ranomasina fa izy nanao azy ary ny tany maina dia noforoan'ny tanany avia aoka iosika sy ankoky isika aoka isika loaka eo anatrehan'i Jehova fanao antsika fa izy no andriamanitsika ary olona fiandrina sy ondry tandremana isika engane ka hoenonao anio ny feony manao hoe aza manana fitoerana tamin'ny riva sy tahaka tamin'ny andro taomasa fotangana izay nakanorazanareo fanahy ahy sy nizahany toetra ahy na dia efa hitany aza ny asa 10 taona no naminaminainay tamin'izany taranaka izany tamin'izao namania sy amin'ny izy ka tsy mahalala ny malala ka dia nianina tamin'ny fahatezerako aho sy hiditra amin'ny fitsarako mihitsy izy amen Saya mutena
Andriamanitra rainay any an-danitro, rainay ianao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Misaotra anao izahay, midera sy mankalaza anao, fa ianao no Andriamanitra lehibe indrindra, tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Ary ianao no mpahary ny lanitra sy ny tany, ianao no namorona anay. Ary indrindra tompo, naneonao ny fitiavanao izahay, ka nataonao ho sangany amin'ny zavaboary rehetra no arianao, ka nomenao anjara mba hanam-pifandraisana aminao, nomenao tombony manokana mba hifanerasera aminao, saina fovatana fanahy. Misaotra ry Tompo Andriamanitra io, ary misaotra anao indrindra izahay, satria tianao manokana ny synodam-paritany Tomasina vavadin'ny filazantsara faraiky amin'ny 30. Nomenao ny filazantsara masina, ary nandray izany izahay ka navorinao eto amin'ity toerana ity. Natsanganao ny fiangonana, ny fitandremana maro samihafa. Nomenao ny mpitandrina mbambady sy ny zanany avy. Nomenao reo tompon'andraikitra maro samihafa ny vony fiangonana mba handavorary ny paikady rehetra amin'izany fitoriana filazantsara zany. Indrindra tompo, nomenao koa ny mpitarika dia ny président synodal mianakavy sy ireo mpiara-miasa amin'ny rehetra. Misaotra ry Tompo Andriamanitra io, ka amin'tian'io ity dia fifaliana roa sosina, eny mety 3 sosina koa zany, satria sady nomenao mpiasa vaovao ity synodam-paritany ity, ary mankalaza anao Andriamanitra ny amin'ny aladin'ny président synodal mianakavy, ary fionambe ny synodam-paritany faharoa ato anatin'ity taona ity. Misaotra tompo, ny asanao taminay tsirairay avy, nanamboaranao anay, nitahinao anay, nanomezanao fahasalamana, tafatsangana avy teo ambony fandriana tonga eto amin'ity kianja maitso ity indray. Mba hidera sy ankalazanao, koa indreto izay manondrika ny lohanay eo anoloan'ny voninahitrao. Manokatra ny fonay mba hidirany ny hevitrao Andriamanitra manazava anay, ka tonga anay tsy hisy fiafahafana, sady ho tafaray aminao Andriamanitra ne izahay amin'ity fanompoam-pivavahana ity, no hanampihavanana marina, hanampiraisana marina aminay samy izahay, ary indrindra ho tanteraka sy ho feno ny fifalinay, ho santatry ny fifaliana any an-danitra mandrakizay. Koa manatrea anay ry Tompo, noho ny amin'ny herinao fanahy masina sy ny asam-pamonjena vitanao teo amin'ny asa fijaliana Jesosy, ary ny fanatrehanao Andriamanitra velona. Amin'ny anaran'i Jesosy naovanay izany mivavaka izany. Halleluja. Amen. Andeha riavana iomanantsika ny raha fahavalo amby roapolo ny andiny voalohany sy ny faharoa aorianan'ny fiainotsika ny teny manambara ny sitrapon'Andriamanitra amintsika. Koa eno amin'ny fanajana riavana ny teny manambara ny sitrapon'Andriamanitra ho antsika. Koa ankehitriny matahoran'i Jehovah ka manompo azy amin'ny fahitsiana sy ny fahamarinana. Ary io ny Andriamanitra izay notompo ny razanareo tany andafiny ony sy tany Egipta, ka manompoa an Jehovah. Nefa raha tsy sitrakareo ny hanompo an Jehovah, dia fidionareo anio ary izay hotomponareo, na ny Andriamanitra izay notompo ny razanareo tany andafiny ony, na ny Andriamanitra ny Amorita izay ponina teto amin'ny tany honenanareo. Fa raha izao sy ny ankohonako kosa, dia hanompo an Jehovah izahay. Amen. Sambatra mba tsy lalana izay manderaka lalana Jehovah, sambatra izay mitarika ny teny vavoloeniny ka mitady azy amin'ny folo rehetra. Amen. Hira fahavalo amby roapolo amin'ny firana FFPM.
malala ho ny tompo tsy misy marina eo anatrehan'izany sitrapon'Andriamanitra izany isika ho andeha hanondrika ny lohantsika hivavaka angataka famelana eo anatrehan'Andriamanitra. Aoriana ny vavaka fifonana dia ny hira fa 5 sy 700 ny andininy voalohany sy faharoa no iraintsika. Hivavaka isika ry avana. Ry Andriamanitra rain'ny famondram-po sy ny fiantrano, torotoro ny fonay, manondrika ny lohanay eto anatrehanao, indrindra raha nandreny sitraponao masina, fa efa tonga tsy matahotra an'Andriamanitra izahay. Efa tonga ankonana mandatsy hanompo an' Jehovah aza indraindray. Meloka eo anatrehan'ny teninao zahay. Efa diso Andriamanitra ka tsy mendrika atao hoe zanakao intsony. Fa noho ny fahafantaranay fa lehibe ny fahamoraponao Andriamanitra dia tonga mitalao famondram-po, miandrandra famelan-keloka, Tompo amindrao fo izahay. Mifona aminao zahay ny amin'ny tsy fahatanteranay rehetra, na tamin'ny fiteninay, na tamin'ny asa nataonay, indrindra moa fa na dia tamin'ny eritreritray fotsiny ihany aza. Mifona aminao zay Tompo ny amin'ny fianakaviana kristianina rehetra, zay tonga tsy matahotra anao Andriamanitra. Mifona aminao zahay fa tsy mitondra ny ankonanay eo anatrehanao. Fa amin'izao fionam-be ny synodam-paritany izao koa dia mifona aminao ho an'ny synodam-paritany ray manontolo izahay. Mifona aminao ny amin'ny président synodal mivady sy ny ankonany. Mifona aminao noho ny amin'ny firalahin'ny mpitandrina. Mifona aminao ny amin'ny ambaratongan-drafitra rehetra ato anatin'ity synodam-paritany ity, ary mifona aminao ny amin'ny ambaratonga-pitondrana rehetra. Fantatray fa tsy mijery anay araky ny haben'ny fahadisoanay ianao, fa miaino anay kosa araky ny haben'ny fiantranao. Misaotra Tompo noho ny amin'ny Jesosy Kristy zanakao, izay nandatsaka ny rano ho famelan-keloka ho anay. Misaotra raha io. Amen. Isika amani, ampusi te
Andriamanitra izay vavantsika dia tsy mahazaka mahita ny mpanompona ny zanany hitanondrika sy mifona eo anatrehany hoanao izay nibebaka marina andeha ianareo hitsangana andray ny teny famelan-keloka izay atolotry ny tompontsika atsika amorinan'ny teny famelan-keloka dia nira fa 5:90 andininy voalohany sy ny andininy fahatelo. Hoy ny tompo, na dia mandra-pantitrareo aza dia tsy miova aho, ary mandra-pahafotsy volonareo dia izao ihany no hisahirana mitondra anareo, izao no nanao ka izao ihany no hitrotro, izao no hitondra sy hanafaka, tongava aminao araka izay irinao, voavela ny elokareo ny anarany masina. Amen. Sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotana, sambatra ny olona izay tsy senjo vahoaka ary tsy misy fitaka ny fanainy. Amen. Andesika piomina amin'ny foam-panahintsika amin'ny fanonana ny fanekepinoana apôstôlika manao hoe mino an'Andriamanitra ray sy tompo-panao lanitra sy ny tany ary mino an'i Jesosy Kristy zanany ray tokana tompontsika izay tolotolonina tamin'ny fanahy masina nateraka Maria Virjiny nijara nanapaka Pôntio Pilato nombona tamin'ny ady fijaliana maty ka nalefiny nidina tany amin'ny fiainantsika tamaty tamin'ny andro fahatelo niakatra ho any an-danitra mipetraka ankavanan'Andriamanitra ray sy tompo avy any aviany isara ny velona sy ny maty mino ny fanahy masina fiangonana masina manera zao tontolo zao ny fiombona ny olona masina ny famelan-kelo fitsangana ny tena amin'ny maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Mipetraka ny fiangonana.
Andriamanitra ny firabanantsika rehetra riavana amin'ny anarany Jesosy Kristy Tompo mahatratra ity fiaonam-be faharoan'ny synodam-paritany taona 2024 ity. Miaraba ny tompon'andraikitra samihafa eto amin'ny fiangonana. Anisan'izany ianao Andriamatoa filoha mpanampiny birao mpiandraikitra Foibe izay siramatovadiny. Miaraba ray aman-dreny tonga soa eto indray. Ny sangisangana ataontsika dia hoe tena mazoto mamangy ianao ary tena zany profetena tianareo izahay. Dia makasitraka indrindra tompoko mampita fisaorana ho amin'ny ray aman-dreny filohan'ny FJKM, mampita fisaorana ihany koa ho an'ny birao mpiandraikitra Foibe dia ho tahin'ny tompo ianareo. Saotra tompoko. Eo ihany koa ianareo izay ivelan'ity synodam-paritany ity nefa tompon'andraikitra atao amin'ny fiangonana. Dia misy ray aman-dreny président synodaly eo dia misy ihany koa azafady aranany mpiandraikitra Foibe manasa ampanajana anareo hitsangana izay mpiandraikitra Foibe rehetra eto. Eto misy ray aman-dreny président synodaly na ny vadiny izay manatrika ity fotoana ity manotrona antsika. Ya, miaraba anareo ray aman-dreny ary fifaliana ho anay ny miara mimpanompoana aminareo amin'ity andro ity. Taka izao ny fandaminantsika ny rarahan'ny fiangonana. Ny voalohany dia mitsangana aloha ny solotena avy amin'ny Université Raveljon anao fanentanana. Aorianan'izany ny solotenan'ny sampana sekolelahady ilaza mahakasika ny jobily fa-17 taona. Aorianan'izany ny ampitantsoratry ny synodam-paritany ary mamarana azy moa ny ray aman-dreny président synodaly. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo hanao fanentanana fonikasika ny Université FJKM Raveljon izay efa natsangany tompo eto Tomasina ny tenako. Ny filamatry université io dia votoso filazantsara sy fahaizana mampalalana tsara ny tanoran'ny Madagasikara. Mazava be zany fa sady ho missionnaire zany ireo mpianatra io no sady manam-pahaizana. Ka izay liana amin'izay vaovao zay dia niangaviana mba hanatona ny sekretariat ny synodam-paritany. Riana voalohany eto aorianantsika eto aka ny andinindininy. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra. Amen. Dia manonona ny fahasoavana sy ny fiadana avy amin'Andriamanitra ray Jesosy Kristy Tompo ho amintsika rehetra. Raha manana ny fiarabana teo miaraba manokana koa ny ray aman-dreny président synodaly mianakavy tandray ity andro itondranam-bavaka azy ity. Ny 17 taona ny sekolelahady tanterahana eto Tomasina satria zaraina isaky ny synodam-paritany ny fankalazana ny 17 taona ny sekolelahady FJKM dia nitsika eto Tomasina zany dia nafindra ho hatramin'ny 17 oktobra ka hatramin'ny 4 oktobra novambra. Ka io 4 novambra io dia sady famoahana mpianatra samma no fankalazana an'Andriamanitra no izany jobily izany ho antsika synodam-paritany. Dia ny tsangamaty moa dia toeram-panofanana eny Ivato izany ary dia betsaka ny mahatratra 300 tapitrisa ariary ny tombamidin'ny asa ka misy zany ezaka ataontsika amin'ny mahasekolelahy dia ny fifaninanana soratra masina sy ireo atsipiriany samihafa. Misy ihany koa ny sakafon-jobily izay tsy fahintsika
andraisantsika anjara araka zany satria lehibe ny asa ka dia iombonatsika satria hitanjaray mora zaka. Ny faharoa dia misy ireo hetsika samihafa famoahana samina dia amin'ny alahady fahatelo 12 volana oktobra izao ny farafandraisana ny lista sy ny mombamomba ireo mpianatra izay avoaka ho amin'ny samina zany ho mpampianatra sekolelahady ka dia ankinina amin'ny tompona andraikitra isaky ny faritra ny fandraisana ireny anarana ireny izany. Ary farany ny fifaninanana soratra masina dia ny boky ny asan'ny apôstôly izay ho tanteraha ka dia efa any ny taratasy milaza ny Tsiprieny ka dia antsoina isika anomana izany fifaninanana ity. Dia manasa ny fiangonana tsirairay avy izay manana fahanomezam-pahasoava satria ny mpampianatra sekolelahady dia manao ny coaching na amin'ny hetsika rehetrarehetra na amin'ny fanatanjahantena na amin'ny fifaninanana soratra masina na tantara ao amin'ny soratra masina na ny hira FFPM izay velomina ara-tsorfa na ny hira evangelika dia atao na ny vakidrazana mba tsy ho vakidrazana importé le izy fa vakidrazana mahamalagasy kristianina izany. Zay ny farazavana ary nasionaly io ka dia ny sabotsy zany dia irina ho tonga fatratra isika ny toerana natanterahana azy dia ao amin'ny FJKM hatrany vato fitiavana no anatanterahana azy ary ny hetsika sio ara-javakanto sy ny fanatanjahantena dia eto amin'ny toerana manatantara ty. Efatra amin'ny 790 ny orenan'ny sekolelahady zandry ny fiangonana FJKM raha 200 taona nakalazana teto ny FJKM tamin'izany dia ny sekolelahady no zokony rindra amin'ireo sampana ary fototra izay nentiny fiangonana FFMA tamin'izany fotoana izany fikambanana missionnera moa izy fa rehefa nitsangana ho fiangonana dia 770 amin'ny 790 zay ny afatra ariavana samia ho tahin'Andriamanitra ho tratran'izany fotoana izany. Amen. Manonona ny fiadanan'ny tompo ho amintsika rehetra riavana na tratra indray izao alahady famaranana ny fiaonam-be faharoa izay nitanterahantsika eto Tomasina izao. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika tanteraka soamantsara ny fivoriana izay ho tanterahantsika indray tamin'ity volana oktobra ity. Miarahaba ireo ray aman-dreny izay tsy ho tononiko intsony fa efa voatonon'ireo namana teo aloha. Miarahaba antsika ihany koa Braony synodam-paritany. Miarahaba antsika mpitandrina mombambady manjanaka rehetra, katekista délégué mombambady manjanaka rehetra ihany koa ary ireo mety solotena mpanjakana tonga manotrina izao fotoan-dehibe izao ary miarahaba antsika vahoaka n'Andriamanitra rehetra ato anatin'ny synodam-paritany Tomasina vavahadin'ny filasan-tsara. Misaotra n'Andriamanitra lehibe isika fa nanomboka tamin'ny fahaeniny volana oktobra no nanomboantsika izao fiaonam-be faharoa izao ka toy izao no tatitra izay hoentina makasika ny mpihevidrara sy ny komity lehibe tao anatin'izany. Isaoran'Andriamanitra fa totosa avokoa ireo fandraisan-tanana mpitandrina fanompompivavahana izay natao ihany koa tamin'ny fisotrondronono ny katekista délégué. Eo ihany koa ireo fitokanana trano fiangonana maro samihafa ary ny fametrahana ny mpitandrina any anteniny. Ny aora zanaka no mbola tsy tanteraka fa miandry amin'ny fotoana manaraka. Fampahafantarana makasika ny zaikabe izay ho tanterahana eto anivony sahan'ny FJKM mandritra ny taona 2020.
5 enina amby roapolo Jolay eserike any Vatomandry, 30 ka hatramin'ny 1 Jolay ka hatramin'ny 3 Aogositra Vokivokomanga Ifanadina, ny 7 ka hatramin'ny 10 Aogositra VFL Tuliary, 12 à 14 Aogositra Sampaty Morondava, 15 ka hatramin'ny 20 Aogositra Recyclage Pastoral Tandrina any Mahajanga, 12 e 14 Aogositra Dorcas Antananarivo, 9 sy 17 Aogositra SDK Antsirabe, 20 sy 20 Aogositra Sampana Fifoazana Antananarivo, 4 ka hatramin'ny 7 Septambra Sikolelahady Nosbe, 20 ka hatramin'ny 20 Septambra Renjaza Kristianina Ambositra, ny 9 ka hatramin'ny 20 Novambra kosa AFF Antananarivo. Tetik'andro mpanavaozana atao eto amin'ny synodam-paritany faraka amin'ny 30. Fanavaozana listy ny mpandray fanasan'ny tompo sy ny fifidianana diakona vitaina hatramin'ny faran'ny volana Martsa taona 2024. Fanavaozana ny Brown sampana sy sampanasa ary asa fikambanana ary fitandremana eto anivon'ny synodam-paritany vitaina hatramin'ny faran'ny volana Aprily avokoa. Fanavaozana eo anivon'ny sampanasa eto anivon'ny synodam-paritany reniny dia tanterahana amin'ny Fevrier voalohany any amin'ny faritra atsimo izany. Fanavaozana eo anivon'ny synodam-paritany reniny kosa dia tanterahana ny volana Oktobra 2024. Fivorian'ny PF-DRA sy ny komity lehibe manaraka 20 sy 20 Janoary, fivorian'ny Brown synodam-paritany 20 Janoary PF-DRA sy komity lehibe, 17 Janoary fanokafana tao am-piasana sady fanavaozana ireo katekista délégué. Iangaviana ny fitandremana sy ny sampanasa synodam-paritany mba handefa ny tetik'andro rehetra izay ampidirina amin'ny diary 2024 hatramin'ny faran'ny volana Novambra ho avy izao. Faharoa ireo rarana napahan-kevitra nekena ny fanatanterahana ny fandraisan-tanana ny mpitandrina Rasoaromanana Zafinatoandro Violette Malala ny rojona 2024. Momba ny fahazato taona ny sekoly FJKM David Jones alamina ny PF-DRA sy ny komity lehibe vaovao izay hosolotena ho amin'ny komity. Jobily volafotsy Nandriamatoa Rakoto ny rainy Mamitina Arvelo Andria Misaina feny 20 taona ka ho tanterahana eto izany fahapetraka amin'ny ireo komitiny Jobily ny fandaminana rehetra. Jobily volamena SDK feny 50 taona ny sampana tanora kristianina eto anivon'ny synodam-paritany ka ho ankalazaina izany amin'ny taona 2024. Samihafa fa 50 amin'ny 100 taona ny sampana Sikolelahady izay fanambarany tompon'andraikitra tamintsika teo. Tanterahana eto amin'ny station Anjoma. Momba ny 20 taona ny sekoly FJKM Salazamay nangataka ny fanemorana ny daty izy ireo. Fiarabana ireo mpiasa vaovao izay tonga eto amintsika. Tanterahana amin'ity androany ity ka toy izao mpampianatra 4, mpitandrina 2 ary taresekoly iray ary
mpianatra izay zanakitsika FJKM eto Toamasina nahazo lauréat iray itotaly valy zany a ireo a olona izay ho arabaitsika rehefa tonga eo amin'ny eo amin'ny asa vavolombelona isika. Avy amin'ny sampanasa fitoriana filazantsaha ny 5 ka hatramin'ny ny 3 ka hatramin'ny 5 no anatanterahana ny lasy tafika masina atao ranomena fitandremana vaovao. Ny 7 kosa ka hatramin'ny 5 Novambra 2022 ny isan-keritaona tanterahana ao fanandrana. Mahakasika ny 50 taona ny FJKM. Ny fanangonana ny vokatra azo tamin'ny hetsika rehetra efa natao mbola misy ireo valopy izay paritaka any amintsika isam-pitandremana angonina avokoa izany rehetra izany. Mbola entanina ihany koa ny isam-piangonana sy isam-pitandremana anatanteraka rakitra ary dia alefa miakatra any amin'ny komity ny 50 taona izay ahazona Rosia izany. Tafika masina izay tanterahana amin'ny 13 ka hatramin'ny 12 Oktobra ho avy izao araka nambarateo toy izao ny fandaminana. Ho antsika izay andalo eto Toamasina ny avy any amin'ny faritra dia entanina isika isoratra anarana ny fiaingana dia ny zoma maraina amin'ny nora. Ny 14 ny volana Oktobra tafika masina, ny hariva kosa ny fiofanana. Ny 15 ny volana Oktobra maraina fampivavahana famarana. Taratasy fisaorana. Fifaliana ho anay filohan'ny Birao Synodam-paritany. Vovonan'ny komity telotota ao nafi Fiaonambe loha volana sy diakona 5 taona ny FJKM avy eto amin'ny Synodam-paritany vavahadin'ny filazantsara ny maneho fisaorana sy fankasitrahana antsika ry havana malala rehetra ao ny tombo ny sampanasa ary fiangonana noho ny amin'ny fitiavana sy ny fikelezanaina ary ny fiangonana izay nasehonareo ahatanteraka ny asa sy ny fanompona izay efa natolony ho adiditsika rehetra ka nandraisanareo anjara mavitrika izay tsy maintsy mitoto saina. Andriamanitra manankarem-pahasoavana ilay mahatsiaro antsika amin'ny zavatra rehetra amaly fity sy hita ianareo hatrany. Ny Birao Synodam-paritany izay taria Andriamatoa Président Synodaly ny vovonan'ny komity ny tanitsoratra. Sekolelahady miorina amin'ny tenin'Andriamanitra mijoro amin'ny finoana. Isaoran'Andriamanitra Rain'i Jesosy Kristy Tomponsika izay nitahantsika tao amin'ny Kristy amin'ny fitahim-panahy rehetra any an-danitra. Efesiana 1:7 ka nahatratra ny isan-keritaona ny sekolelahady Synodam-paritany sy ny 15 taona ny sekolelahady FJKM. Indro alefa ty amintsika ny fandaharam-potoana sy ireo taranja rehetra atao tondra baiboly sy firana ary fanoratana vatsy fandraisam-bahiny isam-pitandremana vola ary akoho. Ny pilasy vary fito kapoaka ny bady sarojato ariary. Faritra afovoany lehibe sy ny mpampianatra 4,000, mpianatra 2,000. Faritra lehibe sy ny mpampianatra 3,000, ny mpianatra 1,000 ariary. Ampitaina hatrany amin'ny finday na taratasy ny vaovao manaraka rehetra.
fifaliana ho an'ny fitandremana ziona salazamay sy ny mpitandrina ary ny sekoly sy ny komity ary ny tale ny manasantsika fiangonana sy sekoly lahady ary ny kristianina rehetra imbomba afaka amin'ny fankalazana an'Andriamanitra ny amin'ny jobily fisotroronony ramatoa Rahary Malala Nirina Lidi Liliana Mivady mpampianatra amin'ny lycée FJKM ziona salazamay alahady 20 oktobra 2020 fidirana voalohany amin'ny enin'ora sasany sekoly lahady sy ny fiangonana ny fidirana faharoa amin'ny 9 ora sasany hotary ny synodam-paritany sy ny fiary mpiady ity mpampianarana synodam-paritany. Ny Birao Sampaty synodam-paritany faraka amin'ny 30 dia mampafantatra antsika Sampaty fa ny 14 oktobra dia isy ny fiheveran-draharaha sy ny fivorian'ny komity lehibe ka toy izao ny fandaharam-potoana amin'ny 2 ora sasany mpihevi-draharaha amin'ny 4 ora komity lehibe. Ho antsika eto amin'ny faritra afovoany tanterahana amin'ny alatsinainy fa 19 oktobra ho avy izao ny fidirana taom-pianarana vaovao 2020 amby 2020 ny amin'ny sekoly fanomanana laika. Farany dia ny esenkely eto anivon'ny synodam-paritany dia natanteraka lasa tafika masina any amin'ny fitandremana Ambilane Maitso ho dia entanina ny lehilahy kristianina rehetra araka ny afatry ny filoha ho tonga maro hamonjy izany tafika masina izany dia mirary hatrany ny fiadanan'ny tombo ho amintsika rehetra indray ry havana hatratra ny taona vaovao ho azy rery ny voninahitra. Ho amin'tomona aminareo hatrany ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy tombontsika ry havana. Iombona koa ny fiarabana izay efa nataony teo aloha fa ny Antsipiriny mahakasika ny arofenitra dia ny fandraisam-pitenena antsika manamafy izany rehetra izany fa eto izany dia fanamafisana ny raharaham-piangonana sy ny tsara fantatra rehetra no ezahantsika tao. Hamafisina ireto ny voalohany mikasika ny fanavaozana. Ny taona 420 no natanterantsika eo anivon'ny sahany FJKM ny fanavaozana miainga avy any amin'ny fitandremana sy ny fiangonana tsirairay avy ny sampana sy sampanasa tsirairay avy mipaka aty amin'ny synodam-paritany ary nisy nitetika any reny vakina teo mahakasika ny zakabe ny sampana sy sampanasa ary asa eo anivon'ny FJKM. Zay marina dia zao ry havana mba ho olona izay efa vita fanavaozana avy any amin'ny fitandremana sy ny fiangonana no miakatra sy atolotra aty amin'ny synodam-paritany. Olona efa vita fanavaozana zany hoe olona efa voafidy avy any amin'ny fitandremana zany sampanasa fitandremana no azo atolotra aty amin'ny synodam-paritany amin'ny fanavaozana. Zay zany mba hifanarahantsika tsara dia takan'izay koa ny aty amin'ny synodam-paritany. Olona efa navaozana taty amin'ny synodam-paritany no afaka miatrika ny zakabe ny sampanasa ary asa izay efa voalaza teo ny datin'izy ireo tsirairay avy. Dikan'izany le tetika ny mpanavaozana teo zany dia fetra farafahatarana iny hoe amin'izao ny daty anaovana azy farafahatarana fa meza manao asa melosika zany hoe avanseho ny asa alefaso alohany iny daty zay efa voalaza iny. Ho avy any amintsika any ny fandarana iny le nivakiany sekretera teo dia misy taratasy manaraka azy zay ampombaina ny solotenan'ny fitandremana ho zaraina amintsika amin'ny fotoana mamety zany. Aza mody ny solotenan'ny isam-pitandremana raha tsy mahazo an'izay taratasy zay. Fa misy taratasy zay entina makany amin'ny fitandremana misy antsika mba ahafahana miomanao amin'izay atao mpanavaozana zay. Dia aleo vita aloha ny asa toy izay tara loatra ka manjary tratry ny fandodonana sy ny sisa dia rehefa tratry ny fandodonana tahaka ny rehefa mandeha dia lasa lavo lasa tafotohy. Dia zay zany ny fanentana antsika. Ny faharoa mahakasika ny tetik'andro izay atao amin'ny diazy. Efa matetika manafatra ny tia izahay
ny mba tsy hisiany fifanindrim-potoana ny daty samihafa satria rehefa monjy an'ireny branchement d'apartany dia indraindray sahirana rehefa mifanotana ny daty dia averina indray ny fomba fiasa sy ny fandaminana ny hoe zay tonga aloha no mahazo ilay daty satria raha misy daty mifanindry zany dia zay tonga aloha no mipetraka eo amin'ny daty fa izay manana daty mifanindry amin'io dia antsony ianareo dia manakisaka any amin'ny daty hafa zany any amin'ny atao daty hafa fa raha vao mifanindry ilay izy manahirana ny hofanatrehana an'ireny fotoana ireny satria raha tsy afaka manatrika an'ireny zany président synodal dia voatery tsy maintsy solotena anao lefa raha fotoana zay ilana fanatrehany président synodal zany dia takan'izay koa zay ilana io moa zany na ny président synodal na branchement d'apartany fa rehefa tsy tratra ny branchement d'apartany dia ho lasa tsy maintsy aniraka mpihevitra raha eo anivon'ny synod d'apartany fa fomba fiasa avokoa moa zany rehetrarehetra zany dia ny fehiny atao zay tsy fanindriny daty mba ahafahana mifanotrona aminareo izay eo anivon'ny branchement d'apartany ny ankoatran'izay dia eo anivon'ny afifab ny afifab indray zany ty fahatelo ty rehefa mihaino sy manaraka na dia fahazavana tsika dia misy zavatra everina hoe mbola manky tsy mbola haitsika tsara ny mampiasa ny radiontsika satria na dia ho filazana samihafa azy amin'ireo aktivité-ny fiangonana vitsy dia vitsy ny fiangonana zay mbola mahatonga an'izany ao lay ohatra hoe anao fandraisan-tana na mpitandro na anao jobily fiangonana na anao aktivité samihafa dia vitsy ny tonga ao kanefa tsika manana radio fahazavana zay fitaovana ampelantanantsika zay soranan'Andriamanitra fa efa lasa lavitra izy io efa lasa lavitra zany ny mahare ny radio rehefa mandeha an'izay hatrany antenina any voatany antenina zay vao any akaiky fa dia mare radio fahazavana tsara ny any antenina any fito any dia re tsara fa mare radio fahazavana ny any fito reo nefa nitoerana anisan'ny lavitra dikan'izany ampiasao tsara araka ny tokony ho izy fa tsika zany manana ny fitaovana io kanefa tsy tena haitsika tsara ny mampiasa azy dia manentana antsika reo aktivité mpiangonana rehetra dia azo atao ny mandefa an'izany efa mandroso ny teknôlôjia amin'ny alalan'ny telefôny na ahafahantsika mampita an'izany hoe zao ny momba ny jobily na tanterana amin'izao daty mena ny daty inona fandaminana dia alefa amin'ny SMS zany anjara ny mpiasan'ny radio indray mandrina sy mandamina zay ho anaovana azy amadihana azy ho spot publicitaire na arakarak'y zavatra ilainareo ho tanterahana ao anatin'ilay izy dia mahakasika an'izay ihany momba ny gazety martyria vavolombelona indroa isam-bolana ny mamoaka ny gazety martyria vavolombelona isika eo anivon'ny FJKM dia amin'ireny no andefasana ny vaovao-mpiangonana samihafa ahitanana koa tsika mba handefa vaovao mahakasika an'ireny vaovaon'ny fitandremana vaovaon'ny sampana sampanasa dia azo atao tsara ny mandefa an'ireny ka aza miandry ny mpiasan'ny radio fahazavana ho tonga any amintsika fa zareo vitsikely ola vitsikely fa rehefa mandeha ny asa samihafa any dia azonareo atao tsara maka sary mandefa ny andinindinin-baovao dia alefa antaratasy makaty amin'ny tokony andraikitry ny radio fahazavana zany sy tokony andraikitry ny gazety dia alefa miakatra any amin'ny afifabo foibe dia mba voarakitra ao amin'ireny gazety martyria vavolombelona ireny ezahana moa zany atreto zao satria ny tena nandehanana iny gazety martyria vavolombelona iny dia tatorina kely zay somary tsy dia nahitahita azy tsony afa-tsy zay manao komande mivantana any amin'ny foibe dia taorina ny rehefa lasy dadazino dia somary tsy dia nandeha tsara le izy fa dia ezahana indray ny mampandeha azy arak'izay tratra mba ahafahantsika maharaka ny vaovao samihafa zay zany mahakasika ny afifab fampiasana ny radio fahazavana sy ny gazety martyria vavolombelona eto ampamarana zao filazako ny fampahafantarana sy fanentanana samihafa zao dia fankasitrahana ny komity ny faharoapolo taona fankalazana n'Andriamanitra ny faharoapolo taona ny président synodal dia aterina tompoko ny fisaorana sy fankasitrahana anareo zay nanao ny aina tsy ho zavatra tamin'ny fikarakarana fa ny fanatotosana zany tanteraka somatsara zany maly tao amin'ny FJKM trano vato fitiavana fa isaorana indrindra koa teo amin'ny ambaratongan-drafitra rehetra ny bureau ny mpihevitra rano komity lehibe zay niombona tamin'izany fa zay tsy kely indrindra dia ny isam-pitandremana tariny mpitandrinavy ny sampana sampanasa sy asa ary isika vahoaka an'Andriamanitra samy nanao ny aina tsy ho zavatra ny kely aina tamin'ny zavatra rehetra tany anivon'ny fitandremana tany ary tonga taty natre nentiny solotena ny izaka samihafa zay nentsika ny tompo azy voninahitra amin'ireny asa vitatsika ireny fa dia sitraka hita matory ireny valina raha matsiaro dia ny tompo ampitombo hatrany ny are-pasoavana eo amintsika
tsirairay avy fa dia amin'ny anarana minakavy no niona zany fisorana sy fankasitrahana izany. Ilazana ny tompon'ny fiara 5,700 405 azafady fiara marika 405 laharana ity amin'olo ty ambany ity le laharana 3988 FE mba hanakisaka malaky ny fiara fa tapaka tanteraka ny lalana tahiny Jesosy ianao zay tompon'izany fiara zany. Zany ny tompon'ny fiara 405 laharana 3988 FE mba hanakisaka malaky an'izany fa tapaka ny fifamoivoizana zay hitohy tsy hoela. Raha soriavana ho ten'Andriamanitra isika rehetra. Tonga amin'ny fotoana anaovana ny rakitra isika izao ry afaka miomana ampanany amin'izany isika mianakavy. Dia homany tsara ny fo ampanantsika manatitra sy manomezany fanomezana ampitomboana ny ambainday ny fitoriana filazantsara eo anefa sodapartany misy amintsika. Ny manentana ao anatin'izany dia manao hira anankiray voalohany ny sampana tanora kristiana. Aoriana izay dia miara-mihira ny fiangonana. Raha ohatra moa ka mbola ilaina ny fanohizana ny hira dia manohy avy hatrany ny femima. Ndao azy. Alleluia, alleluia, alleluia.
ira fa inona amby folo telonjato anatin'ny firana fifoasana fangana jony faneva ry tanoran'i Jerosalema fangana retony jiro manazava ny lala ataontsika mafy tsara miredona tsara ny ira ry avaka na dia mafana zany andro tao azy rehefa mirava ry afaka dia mandehana atao amin'ilay mpivarotra ato fa ry zareo mbola misetana tsy lafo be davela
Sangatsika ry afaka onolotra nirakitra amin'ny alalan'ny hira fahafolo ao anatin'ny firana fifoazana ny andininy fahadimy. Sita
sampana sekolelady ry havana dia faly miaravantsika ary manolotra tenin'Andriamanitra ao anatin'izao fotoanan'ny ankizy sy ny tanora izao. Aorian'izao fotoana izao dia irahantsika miredona ny hira 690 mialohan'ny vavaka sy ny soratra masina. Iara-hitsangana ny ankizy, ny tanora ary ny sampana sekolelady rehetra. Ivavaka isika. Fanahy masino ampafantaro anay araka ny teninao fa loza no miandry izay maniratsira anao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amen. Petraka isika. Samuela voalohany toko 7 ny andininy fa 470. Samuela voalohany toko 7 andininy fa 470. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Koa izany no ny anyanako amin'ny taranaky edy, fa tsy hisy fanatitra afaka ny elony mandrakizay. Miara-mamerina hoe tsika rehetrarehetra hoe amen. Tenin'Andriamanitra maneho fa hitany sy fantany izay manimbazimba ny fanompona azy. Tenin'Andriamanitra manambara fa hitany sy fantany izay manimbazimba ny fanompona azy. Tsy misy hoe tsy za. Tenin'Andriamanitra manambara ihany koa fa masika ary tsy azo ivalozana amin'izay mamingavinga ny fanompona azy Jehova. Masika tsy azo ivalozana ho an'izay mamingavinga ny fanompona azy Jehova. Tsisy hoe mifona. Nananjanaka anankiroa i Eli na Eli mpisorona fa tsy mpaminany e. Nananjanaka anankiroa izy, nantsoina hoe Hofinia sy Finehasa. Avereno zay hoe Hofinia sy Finehasa. Manao asa mpisoronana ny rainy nosolokindry lahy ny hena, nanaovana asa fisoronana nataony tsaky sy brosety. Tsy vitan'izany mbola nanaovany fantontona ny vehivavy mpanompy tao amin'ny tempoly orera ositsika. Teny azy ihany ny rainy sy nahoany. Tsy mba ho toy izany isika. Tsy mba hantoto fiangonana, tsy hangalatra vola, tsy hangaladrakitra, tsy hividy gote amin'ny rakitra. Iaino mianatry ny ray aman-dreny. Ho an'ny ray aman-dreny tandremo ihany. Rehefa le mba amin'ny style hoe anarana avy eo amin'ny baiboliny atao anaran-jaza, aza mampijaly zaza. Aza atao hoe iza
ho finia sy fineasa raha sendraha misy any tonga dia tamin'ny fitsarana dia n'izao ndao averintsika ary le zavatra tsy ataontsika mihitsy miara-mamerinatsika ry ankizy ry tanora ary ny sampana sekoly lahady za dia tsy andoto fiangonana za dia tsy angalatra vola tsy angala-drakitra za tsy hividy gote amin'ny rakitra fa za hiainy mianatra ny ray aman-dreny hivavaka isika tompo misaotra nanitsy ny fomba fiainanay aty am-piangonana sy ny amin'ny fiainanay manontolo mba hanananay fiadanana fa tsy loza ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amen. Satria mbola minao anay azy ao fotoana izao ka ahafahanay misaotra sy midiry ary manome voninahitra ny anaranao. Tompo, ankehitriny dia tonga amin'ny fotoana hankalazana ny teninao. Raha hitsangana eto Tompo ny mpanomponao, tsy hamaky ny teninao. Nefa nanao masina ry Tompo hitoetra ao anatiny ka ahafahany mamaky izany araka ny sitraponao. Hitsangana eto koa Tompo ny ray aman-dreninay, ampita ny hafatra avy aminao. Ny fanahy amin'ny fahendrena avy aminao Tompo, ny toetra ao anatiny ka ahafahany manambara izany araka ny sitraponao. Indreto koa izay Tompo izay mpianakavy ny finoana, izay handray izany teny izany, mangataka ny fanahy amin'ny fahendrena avy aminao, mba hitoetra ao anatinay tsirairay avy, mba ahafahanay mandray izany hafatra avy aminao izany, ka mba tsy ho veromaina na handalo fotsiny ao anatinay ny teny izay efa afy aminay, fa hitoetra ao anatinay izany, ka ahafahanay manavao ny fanoloran-tenanay eo anatrehanao. Mametraka izany vavaka izany eo ambany ny fahasoavanao izay. Misaotra Jesoa. Amen. Tonga amin'ny ora sy fotoana izay mankensika ny soratra masina ry havana izay tatsika araka ny perikopa izay voalahatra ho antsika ny amin'ity andro hoany ity. Ny soratra masina izay hovakiana dia ao amin'ny Deutéronomie toko faha-efatra amby roapolo raisiny amin'ny andininy voalohany ary atsahatra izany amin'ny andininy faha-efatra. Deutéronomie toko faha-efatra amby roapolo raisiny amin'ny andininy voalohany atsahatra izany amin'ny andininy faha-efatra. Raha samy mahita ary dia izaho no maky ananjy amin'ny anaran'i Jesoa. Raha misy lehilahy mahakavady ka mampakatra azy ary tsy tiany intsony raha vehivavy noho ny amin'ny alahitany ny faholotony eo aminy, dia aoka anoratra taratasy fisoram-bady ho an'ny raha vehivavy izy ary anolotra izany eo an-tanany ka ampiala azy ao an-tranony. Ary efa miala ao an-trano raha vehivavy dia mahazo mandeha ka manambady lokafy. Ary
tsy tian'raha vehivavy tsy tian'raha vehivavy ilay vao manambady azy ka manoratra taratasy fisoratam-bady koa ary fisoram-bady koa ary manolotra izany eo an-tanany ka mampiala azy ao an-tranony na maty le nanambady azy taoriny ilay nanambady azy taloha ka nisaotra azy dia tsy mahazo manambady azy intsony rehefa voaloto izy fa fahavetavetany eo amin'ny masony Jehova izany ary aza mampiditra heloka ho amin'ny tany izay nomeny Jehova Andriamanitra ao olovanao. Amen. Hotohizana ny famakina ny teny avy amin'ny soratra masina zany dia ho hitatsika ho amin'ny marika toko fahafolo falaza tsara araka ny marika toko fahafolo andininy faharoa ka hatramin'ny andininy faharoa ambin'ny folo hovakina sy henona izany amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy fariseo nanatona azy dia nakafanahy azy ka nanontany ahy hoe mahazo misaobaty va ny lehilahy ary izy namaly ka nanao taminy hoe ahoana no nandidian'ny Mosesy anareo ary izy navelany Mosesy anoratra taratasy fisoram-bady ny lehilahy ka hisaobady fa hoy Jesosy taminy ny amafin'ny fonareo no nanoratana izany didy izany ho anareo fa hatramin'ny fony vao nanaovana izao tontolo izao dia lahy sy vavy no nanaovana ny olona ary noho izany ny lehilahy dia andao ny rainy sy ny reniny ka hikambana ny vadiny ary ho nofo iray ihany izy roa ka dia tsy ho roa intsony izy fa ho nofo iray ihany koa izay nakamban'Andriamanitra dia aoka tsy ampisarahan'olona ary noho nimby tao an-trano dia nanontany ny amin'izany koa ny mpianatra ary izy taminy nazovy no misaobady ka mampiakatra vehivavy hafa dia mijangajanga ka manala baraka ny vadiny ary raha vehivavy kosa no misaotra ny lahy ka manambady olon-kafa dia mijangajanga izy. Amen. Korintianina voalohany fafito andiny voalohany ka hatramin'ny fahiny ambin'ny folo. Korintianina voalohany fafito andiny voalohany ka hatramin'ny fahiny ambin'ny folo izay mivaky tozao amin'arany tompony hoe ary ny amin'ny azavako taminareo dia tsy tsara ny lehilahy raha tsy maka raha tsy mikasika vehivavy akory nefa noho ny ampitsangatsangany dia aoka ny lehilahy rehetra samby anany vadiny avy ary aoka ny vehivavy rehetra samby anany vadiny avy aoka lahy ianao amin'ny mity atao ny vavy ary toy izany koa ny vavy amin'ny lahy ny vavy tsy manam-pahefana amin'ny tenany fa ny lahy ary lahy toy izany koa ny lahy tsy manam-pahefana amin'ny tenany fa ny vavy aza misara-panamandrina ianareo raha tsy amin'ny andro sasy ny fanekinareo sara-pandriana anareo ratsy amin'izay andro sasy ny fanekinareo amin'ny andro vavahana nefa mbola raisina fandriana indray mba tsy akasatana fanahinareo noho ny antso faharetanareo fandefena nefa nanaovako izany fa tsy mandidy aho fa tiako tahaka ahy ny olona rehetra kanefa samy manana ny fanomezam-pahasoavana ny men'Andriamanitra azy sy avy ka ny anankiray toy izany dia ny anankiray kosa fa izaho amin'ny tsy manambady sy ny mpitondra tena kosa tsara amin'ny raha mitoetra tahaka azy nefa raha tsy mahatra izy dia aoka anambady ihany fa tsara ny manambady noho ny homaimay ary ny manambady didiako nefa tsy zaho fa ny tompo aoka tsy hiala amin'ny lahy ny vavy nefa raha misy efa niala dia aoka hitoetra tsy manambady na koa dia amin'ny lahy ary ny lahy aoka tsy hiala amin'ny vavy fa ny amin'ny sisa dia ho izaho fa tsy ny tompo fa raha misy rahalahy manambady tsy mino ary mety mitoetra ihany ny vavy dia aoka tsy hiala izy ary raha misy vehivavy manambady tsy mino
ka mitoetra amin'ny any lahy dia aoka tsy ala izy fa ny lahy tsy mino efa masina ho an'ny vavy ary ny vavy tsy mino dia efa masina ho an'ny rahalahy raha tsy izany kosa tsy madio zanakareo fa raha izany dia masina izy fa raha tsy mino no miala aoka hiala izy rahalahy sy anabavy dia tsy voafoy amin'izany fa Andriamanitra efa niantso antsika ny amin'ny fihavanana fa ahoana moa no ahafantaranao raha vehivavy na vonjina ny vadinao na tsy ahoana no ahafantaranao lehilahy vonjina ianao na tsy amen ray masino manomasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana ny mitondra ny afitra ny ten'Andriamanitra antsika amin'izao mari amin'izao ry havana Razara Soa Timoty filoha mpanampy laika MBF FJKM ny Rafael Mropolo Soranjato no ataontsika eo am-pitsanganana BMF safandira fo tsy dia fizatrany loatra Isaoranay zao fotoana lehibe sady sarobidy izay ekenao nositranay izao dia ny fotoana izay handraisanay niafatra avy amin'ny teninao Andriamanitra. Teninao no ampitaina, mpanomponao no mampita izany ary vahoakanao no iaino izany. Koa mino izay Tompo fa hiasa ianao mahatanteraka ny sitraponao isehoa ny voninahitrao. Tononona amin'ny anaranao Jesosy izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala amin'ny Tompo ampitomboina ho anareo ane ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy Jesosy Tompontsika. Amen. Alady faharoa amin'ity volana Oktobra ity no hitsahantsika androany ary alady faharoa izay ibanjinantsika ivoizantsika n'ilay lohahevitra manao hoe aorena ao amin'ny Tompo ny fianakaviana. Ny perikopa manontolo ho an'ny volana Oktobra rehefa ataontsika indray mijery dia momba teboka telo mazava tsara no voaresaka amin'ny perikopa ny iray volana manontolo. Ny voalohany dia ny fiainan'ny fianakaviana amin'ny ankapobeny. Ny teboka faharoa ny fanambadiana sy ny fifandraisan'ny lahy sy ny vavy ao anatin'ny fanambadiana amin'ny ankapobeny. Ary ny fahatelo dia ny fifandraisan'ny ray aman-dreny sy ny zanaka ao anatin'ny fianakaviana. Ka ity perikopa 8 Oktobra izay eo ambany masontsika ity dia tafiditra ao amin'ilay sokajy faharoa dia ilay momba ny fanambadiana na ny fifandraisan'ny mpivady lahy sy vavy. Na ny Deuteronomia izay novakitsika teo, na ny Marka 10, na ny Koritiana 1:7 dia miresaka an'izay momba ny fanambadiana sy ny fifandraisan'ny mpivady izay avokoa. Andeha ry havana ny Koritiana 1:7 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo no anompanantsika izao afatr'Andriamanitra izao ary mangataka aminao mba ataovy eo ambany masonao mba ahafahantsika mandinika izany soratra masina izany. Raha fitinina indray mbava ny tontolo ankapobeny tamin'ny nanoratana ny taratasy ho an'ny kristianina tany Korinto dia izao ny zava-nisy.
tanàna mandroso i Korinto eo amin'ny lafiny toe-karena sy ny sisa, nandroso ny asa fitoriana, fa nandroso ihany koa ny fialana amin'ny sitrapon'Andriamanitra, nandroso ihany koa ny fijangajangana sy ny tsy faharetana amin'ny fankampanahy ny filan'ny nofo maro samihafa, ary niteraka olana tao amin'ny tokantrano maro izany, niteraka fisarahana tao amin'ny tokantrano maro. Izany zava-misy izany, dia rehefa jerenao ny andinin'ny faharoa amin'ny perikopa io, dia hitanao hoe noho ny fijangajangana izay nisy eo amin'ny andinin'ny fahadimy, misy ny hoe noho ny tsy faharetanareo dia mametraka andeo lalàna samihafa, ary voalaza tao anatin'izany ny mahakasika ny napetraka Mosesy. Izany tontolo ankapobeny izany ry havana, izay tamin'ny fotoana nanoratana ny soratra masina, nefa amin'izao fotoana iainantsika izao dia mbola hita taratra izany. Mandeha ny asa fitoriana ny filazantsara, mandeha ny asakazaka masina ataontsika, fa mbola tsy kely ihany koa ny fiazakazahana amin'ny fanaovana ny ratsy ny filan'ny nofo maro samihafa, ny fijangajangana eo amin'ny sehatra samihafa. Ary anome taremarika tsotra anao a rano maneran-tany zany tsy olazaintsika tsony surtout any amin'ny firenena tandrefana zany fisarahampanambadiana zany, dia tena efa zavatra mahazatra. Fa ny eto Madagasikara, ny antontanisa zay ompelatanantsika, ny atao hoe tontanisa zay ompelatanana dia izay mirakitra izay hita any anatin'ny archive maro samihafa ihany, fa ny miseho any amin'ny toerana maro samihafa any mety tsy ho hitantsika akory. Fa ny antontanisa eto Madagasikara dia mamaritra fa manodidina ny 300 isan-kerinandro, 300 isan-kerinandro ny didim-pitsarana momba ny fampisarahan'olona mivoaka amin'ny fitsarana eto Madagasikara. Izany hoe noho ny antony maro samihafa dia maro ny kristiana ao anatin'izany, ary maro ny fisarahampanambadiana izay hita. Tsy valampatra be amin'izay taremarika izay isika, fa ny azo androvonana azy dia tsotra hoe mitombo izay tsy izy ny fisarahampanambadiana. Mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny fisarahampanambadiana ry havana, ary ny foto-kevitry ny soratra masina dia tsotra. Rehefa miditra ny fanambadiana ianao dia aza misaraka fahalan'Andriamanitra izany. Vakio ny Malaki toko faharoa, andininy fahenina amby folo, fa misy ao amin'ny anaran'ny tompony manao hoe fahalako ny fisaoram-bady hoy Jehova Andriamanitra ny Israely. Ary ho an'ny fiainantsika FJKM ny foto-kevitsika dia mazava fankalana ny fisaoram-bady izany dia mazava ny voalaza ny fodidalana sy ny fitsipika izay anentanana antsika ihany, itsika kristiana FJKM, mba hianaro, mba fantaro ny fodidalana sy ny fitsipika atsika. Fa rehefa jerenao ny takila fahatelo amby 50 ao amin'ny fodidalana sy fitsipika io, rehefa tonga any an-trano anao dia afaka vakianao, dia miresaka momba ny ankonana kristianina izy ao. Dia ambarany ao fitianiko aminao fotsiny hoe ny fanambadiana kristianina dia firaisana masina ifanekeny lahy iray sy ny vavy iray araka ny fanorena ny tenin'Andriamanitra. Izay ny voalohany. Ny fanambadiana kristianina dia fitiavan'Andriamanitra iainana hita maso ao amin'ny fifanajana sy ny fifankatiavana. Ary ny teboka fahatelo ngeza be dia ny fanambadiana kristianina dia famantarana lehibe ny amin'ny firaisan'ny Kristy sy ny fiangonana. Tena zava-dehibe ho an'ny kristianina FJKM izany fanambadiana izany. Ary ny andininy fa 550 ny amaranako an'izay hoe fodidalana sy fitsipika izay dia izao no ambarany mba ampatsehivina aminao. Ny fiangonana dia tsy mankasitraka ny fisarahampanambadiana na inona ny antony. Ny fahafatesana ihany no fetra ny fanambadiana kristianina. Noho izany ary havana koa satria halan'Andriamanitra ny fisarahampanambadiana, satria mifanohitra ny fotom-pisainantsika FJKM sy ny fodidalana sy fitsipika ny fisarahampanambadiana, dia omen'Andriamanitra ho afatra ho anao androany hoe ahoana ary ny tsy hatongavanao amin'izany fisarahampanambadiana izany, ho anao izay efa ao anatin'izany na miomana amin'izany fanambadiana izany. Araka ity Korintianina voalohany toko 7 ity ary havana dia ireto misy toko anankitelo izay tokony hanorenana ny fanambadiana kristianina mba hisorohana ny fisarahampanambadiana. Hoaritsika amin'ny nahandro zany ny fanambadiana androany. Rehefa mahandro tsika dia misy zany lay vilany izay misy lay sakafo, dia iny le ataontsika hoe fanambadiana. Dia rehefa mahandro tsika dia tsy apetaka amin'ny tany io fa mila toko telo tsika hitangenan'ilay vilany. Dia ireo toko telo ireo izay iorenany hitangenan'ilay vilany fanambadiana. Izay nomen'Andriamanitra antsika amin'ny alalan'ity tenin'Andriamanitra. Korintianina voalohany toko 7 izay perikopantsika ity. Ny toko voalohany ary
tokony hijoroany fanambadiana kristianina. Raisitsika avy amin'ity soratra masina ity dia tsotra ny fitiavana. Ny fitiavana. Raisitsika zany eo amin'ny andininy fahatelo, ndao mba vakitsika miaraka amin'ny anaran'ny Tompo. Ny andininy fahatelo amin'ilay Korintianina voalohany toko fafito amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe aoka ny lahy hanao izay mety atao amin'ny vavy ary mba toy izany koa ny vavy amin'ny lahy. Inona ny dikan'izany ry havana? Ao anatin'ny tokantrano, ao anatin'ny fanambadiana dia tokony hifanao izay mety hatao ny lahy sy ny vavy. Ary rehefa jerentsika eo dikanteny samihafa miainga avy amin'ny teny fototra izay nandikanana Baiboly dia misy heviny farafahakeliny roa io teny hoe hanao izay mety hatao io. Misy heviny izy io. Ny heviny voalohany dia ilay teny mahazatra antsika hoe affection, échange d'affection. Mahazatra antsika zany mila affection, meo affection. Izay ny voalohany. Ny dikany voalohany. Ho vakiko aminao ny Baiboly amin'ny teny frantsay izao no andikany an'io. Ny version second 21 no vakiko aminao amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe que le mari rende à sa femme l'affection qu'il lui doit et que la femme agisse de même envers son mari. Ao anatin'ny fifandraisan'ny mpivady kristianina dia ataovy zava-dehibe ny fizarana affection amin'ny vadinao. Fa tena zava-dehibe zany. Ilaina ilay teny mamy, ilaina ilay tambitamby, ilaina ilay fanehoam-pitiavana izay asehonao amin'ny vadinao. Fa tsy vao mifo maraina ianao dia na zava-misy teny feno gidragidra. Ny fanakalozana. Manahirana zany ry havana. Fa tena ilaina zany affection zany ao anatin'ny fanambadiana. Ary atao mifamaly, ny lahy manome affection ny vavy, ny vavy manome affection ny lahy. Tamin'ny mbola vao ny fampitory fitiavana amin'ny ankapobeny fantatsika zany, dia tena mbola ambony be io affection io. Mifanoroka foana, fampitantana eny an-dalana, zany natao daholo taloha fa rehefa ty aoriana, esory any ty tanana. Zava-misy zany, zavatra iainantsika zany, ny mpandinika dia milaza. Ny mpandinika ny fianakaviana, ny fiainan'ny mpivady dia milaza fa mihena rokatra amin'ny 5 isan-jato isan-taona ny affection eo amin'ny mpivady. Misy fienany io, misy fienany io, misy fienany io. Ary inona ny mahatonga an'ilay fienany? Rehefa tonga ny zaza voalohany, dia maninona? Lasa any amin'ny zaza le inona? Le affection. Efa lasa mifindra tsikelikely izy dia efa lasa miakely ny fotoana ahafahanao manome affection ny vadinao. Rehefa tonga ny zavatra maro samihafa izay miseho tamin'ny vao niaraka ane tsisy an'izany hoe problème na charbon. Tamin'ny vao niaraka ane tsisy an'izany problème hoe niakatra ny jirama. Fa rehefa ao anatin'le tokantrano amin'izay ianao ireny olana ireny no mikika le affection, mikika dia lasa samy sorena, lasa samy nerveux daholo ao anatin'ny tokantrano. Fa tena zava-dehibe ry havana no ahafahantsika miaina n'ity andininy fahatelo ity ilay manao hoe aoka ny lahy ianao izay mety eo amin'ny vavy ary mba toy izany koa ny vavy amin'ny lahy. Mila affection isan'andro isan'andro, mila an'izany isika. Fa raha tsy mahazo an'izany aminao ny vadinao dia indraindray inona ny zavatra miseho? Any amin'ny hafa izy no mety mahita an'izany, any amin'ny toeran-kafa izy no sanatria mety mitady an'izany. Dia izay no ampatsihivin'ny soratra masina, ataovy amin'ny vadinao izay tokony ataonao, mahatsara azy mba misy an'izay affection zay. Tamin'ny vao niaraka misy ilay SMS ifanakalozana. Tamin'ny andronay moa mbola tsy dia nisy an'izany SMS zany, mba taratasy io madamo io. Avereno reny. Mba andefaso SMS indray mandeha isan'andro ny vadinao, firy ny manao an'izany. Tamin'ny taloha mety nanao fa ankehitriny rehefa tonga ny SMS tsy ampy ny laoka ato. Tonga ny SMS lany ny gazy ato. Fa alefaso ny SMS tiako ianao ry vady malala. Izy le miasa mafy be ao anatin'ny asany miasa sainy iny ny SMS anao tonga dia mahafinaritra, manome hery azy izany. Fa aza manao an'le efa tia am-piangonana ary dia misy ny fotoana maro samihafa forcena ny olona zay vao manao bisou, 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 bisou. Nefa mpivady izy io dia misy ny tsy manao mihitsy. Amin'ny bisouna dia efa misy forcena ohatr'izany. Zava-dehibe ry havana no ahafahantsika miaina an'izany affection, avereno, amafiso ny fifankalozana ilay fitiavana. Fa zava-dehibe ny fanambadiana izany. Fa ny hevitra faharoa ry havana ankoatran'ilay affection dia ilay iteny mahazatra antsika ihany koa hoe devoir. Affection ny anankiray fa devoir ihany koa ny anankiray. Amin'io andininy fahatelo ihany. Dia rehefa mamaky ianao ny dika teny ombonana diem, raha misy mananareo dia azonareo jerena. Fa izay ny voasoratra ao. Aoka ny lahy ozy izy hamita ny adidiny
amin'ny vavy mazava be adidy devoir tokony ho vitainao amin'ny vadinao no voalaza io tsy affection ihany zany fa misy devoir ihany koa dia tsy hitanisa marobe tsika hoe inona avy moa zany devoir ny tovady tsy hitanisa marobe tsika fa izao ny fiainanao ny fanekena ho anao zay nanambady tao am-piangonana nanao mariazy tao am-piangonana ny fiainanao ny fanekena dia efa tena devoir be tokony ataonao izany dia ozy zay vita mariazy hoe efa adino raha le fanekena efa ela be dia ozy ny namana maro samihafa da tsy adino mihitsy inona le fanekena averiko aminao vetivety eto anasehan'Andriamanitra ny fiangonana izaho dia manaiky anao ho vadiko manaraka ny fanambadiana kristianina na mitomba rena isika na maninona na miamalahelo na finaritra na ho tia anao sy amelona anao na inona manjao antsika ary hijanona aminao irery ihany mandra-paninona mandra-pahatonga ny fahafatisa dia mbola miampy le hoe ny herin'Andriamanitra no atanterahako izany izay le devoir anao fa tsy zavatra hafa ny devoir anao fa anisan'ny zava-dehibe indrindra amin'ny fiainam-badiana fanambadiana izany fiainana izany ny voady teo ambony altara ianao dia tanteraha izany devoir izany ary raha tadidinao ny perikopa tamin'ny heriny le Efesianina 5 ny andininy 2:20 lay manao hoe ianareo vehivavy izy manajany vadinareo tahaka ny aneken'ny tompo ianareo lehilahy tiavany vadinareo tahaka ny tiavany Kristy ny fiangonana ka nanolorana ny tenany mba hamonjy azy inona zany ny devoir atsika raha izay Efesianina zay indray fanajana ny vady fitiavana ny vady fanatanterahana sy fiainana isan'andro ny fanekena mariazy izay nataontsika ao anatin'ny tokantrano zany ndiavana dia tsy ny zaza ihany no tokony ho savaina devoir mazatra atsika dia hoe savao ny devoir raha izany cahier fa ny mpivady koa tokony mba mifampisava devoir zava-dehibe zany dia mba savao ny vadinao aizany devoir anao efa vitanao ve le lokalokanao maro samihafa fa tokony ampatsehiviny zany ndiavana tokony ampatsehiviny zany ndiavana ary ho anao zay manambady miaraka amin'ny vadinao tonga eto afaka miteny an'izany vitanao ve chéri ny devoir anao mba nitaniho an'izany izy na vita devoir ve izy io fa tena zava-dehibe no afahantsika miaina zany tenin'Andriamanitra izany hoe manana adidy araky ny teny ampiasain'ny baiboly dia hoe manana adidy isika aoka ny lahy anao zay mety atao amin'ny vavy ary matoy izany ihany koa ny vavy amin'ny lahy inona zany le toko voalohany amin'le iorena le fanambadiana kristianina dia ilay fitiavana inona le voalohany fitiavana affection sy devoir zava-dehibe zany ryavana ary iainantsika zany dia ho anao zay manambady eo akaikinao mba teneny izy hoe mba omeo ana le affection zava-dehibe zany efa fiainantsika zany ary ampatsehivo aminazy foana fa tena zava-dehibe ny devoir ampatsehivo anazy fa zava-dehibe zany inona zany le toko voalohany fitiavana fa ny toko faharoa ryavana iorena n'ilay nahandrotsika ilay fianakaviana ny toko voalohany zany le fitiavana ny faharoa dia ny fifampihainona inona le faharoa fifampihainona tsy fitiavana ihany zany fa misy toko anankiray koa tsakaiketra fifampihainona raha isika zany eo amin'ny andininy fahefatra iarahantsika mamaky mafy amin'ny anaran'ny tompony andininy fahefatra manao hoe ny vavy tsy manam-pahefana amin'ny tenany fa ny lahy ary mba toy izany koa ny lahy tsy manam-pahefana amin'ny tenany fa ny vavy zava-dehibe zany ndiavana mampiseho ny fitovian'ny lahy sy ny vavy ao anatin'ny tokantrano fa misy ilay milaza hoe aka i Adama neny nakanany taolatezana dia nanjary Eva dia tokony hoe Adama zany lehibe kokoa fa io dia mitovy ny lahy sy ny vavy ao anatin'ny tokantrano rehefa niditra amin'ny fanambadiana kristianina isika manolotra ny tena tsika manontolo eo ambany fahefan'ny vady isika ka sahala amin'izay miteny amin'le hoe chéri malalako dia ianao zany manomboka an'io no manam-pahefana tena zava-dehibe zany tsy ny zoky tsy ny ray aman-dreny isony satria le Genesis 2:2 ilay novakitsika tamin'ny heriny le manao hoe mandao ny ray sy ny reniny ka mikambana amin'ny vadiny dia lasany zany zay zavatra zay tsy ny zoky na ny zandry na ny zanaka fa ny vadinao ny tokony anam-pahefana tokony henoinao ao anatin'ny tokantrano dia inona ny toetetry ny zany manam-pahefana zany ndiavana ilay teny frantsay antikatsika azy hoe autorité hiteny vitsivitsy aminao ary eto ny autorité ny mamoaka ny lalàna sy ny fitsipika iainany ny autorité na ny manam-pahefana ny mampiatra ny lalàna sy ny fitsipika izay misy ny autorité ny manoro hevitra
sy ny lalana izorana amin'ny fiainana ary ny autorité no mitsiny zay hahasoa sy hatsara ny olona entina ny autorité no mananatra fa mety manome message ihany koa ho an'ny olona izay entina dikan'izany dia zao amin'ny maha autorité ny vadinao ao anatin'ny tokantrano ny lahy autorité ny vavy autorité ny lahy dia mifampihaino isika samy manana lehibe enao ny lehibeko zany lehibenao manana saina mitovy reo fa tsy hoe ny saina ny vehivavy natao besaka fa ny lehilahy natao kely fotsiny fa tena samy manana ary izay le hoe manam-pahefana amin'ny andininy faefatra io atsika raisina amin'izay hoe autorité izay fa misy dikany ihany koa izy io raha ny dikany teny nandikana ny baiboly teny frantsay rehefa vakinao a dia misy an'le teny hoe maître no ampiasainy ao maître sy maîtresse tsy le hoe manam-pahefana autorité fotsiny zany fa hoe maître sy maîtresse no ampiasainy ao anatin'ny tokantrano zany dia manana maître ny vavy iza zany ny maître ny lahy dia mifamaly amin'izay ny maîtresse ny lahy dia ny vavy ary izany maître zany fantatsika sy maîtresse zany dia mazava no andraikany manolotra fahalalahana manoro izay zavatra rehetra tokony atao sy ny sisa ary rehefa diniatsika ilay tenin'Andriamanitra hoe tsy tsara raha irery raha lehilahy fa omena vady sahaza azy izy dia ny dika teny andikanany iny dia le hoe omena aide sahaza ho azy izy tsy vitany hoe autorité ihany zany tsy vitany hoe maître na maîtresse eo amin'ny tokantrano lasy ny vavy fa aide ihany koa dia ndiema miteny hoe omena mpanampy sahaza azy izy ianao io zany dia olona tsy feno na dia efa lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe manambady fa mifameno ianareo mifameno dia zay hoe mifampiaino ao anatin'ny tokantrano misy qualificatif telo zany mialatsiny amin'ilay qualificatif fomba fampiseho azy telo zany ila hoe manana fahefana autorité ny ray dia ny ray la hoe maître na maîtresse ary ny ray fahatelo dia la hoe aide izany rehetra izany mahatonga atsika hoe mienoa ny vadinao inona ny aide amin'ny fitondrana tômôbila ny aide chauffeur no manampy ny chauffeur ohatra rehefa iemotra izy fa rehefa tsy miaino an'ilay aide chauffeur ny chauffeur dia maninona mety aninona le fiara ao ambadika ao mety idona satria tsy miaino ny aide chauffeur ianao zava-dehibe zany fa mila mifampiaino isika ary zava-dehibe ny afahantsika miaina izany tenin'Andriamanitra ary aza soloina zavatra hafa fa io simba io raha ao anatin'ny tokantrano lasa ny zanaka ao ny autorité fa tsy ny vadinao dia jereo ny zavatra miseho lasa ny rafozana ny autorité fa tsy ny vady dia ny vadika io zavatra tena mazava ny teny soratra masina ny lahy sy ny vavy ny ao anatin'ny tokantrano zava-dehibe ny afahantsika miaina izany ary io andininy faefatra io dia tsy azo sarahana amin'ilay eo andininy eo ambany ny andininy fahadimy ahoana ny voalaza ny andininy fahadimy amin'ny anaran'ny tompo manao hoe aza misara-pandriana ianareo raha tsy amin'izay andro sasany hifanekenareo ho andro hivavaha inona ny dikan'izany zava-dehibe ao anatin'ny tokantrano ny vavaka affection eo mamita devoir eo mifaminome hevitra maîtresse maître aide sy ny sisa fa izao ny fiainam-bavaka ny tena zava-dehibe satria rehefa mivavaka ianao dia lasa Andriamanitra aloha ny autorité anao zay anao vao mampita an'le izy any amin'ny vadinao ary fahendrena lehibe ny anananao rehefa manana an'izay hoe Andriamanitra aloha zay vao ianao miampita makany amin'ny vadinao Andriamanitra aloha ny maître dia ianao mampita an'izay fahendrena omen'Andriamanitra anao izay amin'ny maha maître anao anatin'ny tokantrano ary Andriamanitra ny aide fanampy voalohany ka rehefa Andriamanitra no manampy anao dia mora aminao no manampy ny vadinao zava-dehibe eo andininy fahadimy io ravana zava-dehibe eo anatin'ny fiainan'ny tokantrano fiainam-pianam-badina ny afahantsika manana fiainam-bavaka famakina ny soratra masina fa aza mihevitena ho mahay fa lasa simba ny fiainantokantrano raha mandeha amin'ny sainao fotsiny ianao arak'ilay tenin'Andriamanitra hoe raha misaraka amiko ianareo dia tsy mahaina na inona na inona raha manana an'Andriamanitra ny lahy dia toa mihaino an'Andriamanitra ny vavy rehefa mihaino azy ary ohatr'izay koa ny vavy rehefa manana an'Andriamanitra ao am-po dia toy ny mihaino an' Jesosy izy mihaino ny vadiny ary zay fanakalozana izay zava-dehibe izay fifampiainona zay ny faharoa inona ny voalohany teo fitiavana inona ny voalohany teo fitiavana inona ny faharoa fifampiainona ary ny fahatelo farany riavana amaranantsika izao afatr'Andriamanitra izao ny fahatelo dia ny fahamarinana
fitiavana, fifampienona ary fahamarinana. Raha isika zany eo amin'ny andininy fahafolo sy ny andininy faharaiky ambin'ny folo. Vakitsika miaraka ihany amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe ary ny manambady dia didiko nefa tsy izaho fa ny Tompo. Aoka tsy hiala amin'lahy ny vavy. Nefa raha misy efa niala dia aoka hitoetra tsy manambady na aoka hody amin'ny lahy ary ny lahy aoka tsy hiala amin'ny vavy. Raha atao teny ray mbavo zany dia tsotra, didin'Andriamanitra ho marina ara-pitondran-tena eo amin'ny vadinao ianao zay manambady. Fahamarinana tsotra be zany, aoka hitoetra, fahamarinana toetra ny tsy fivaovana, ny tsy fivadibadiana, na fotoana fohy na fotoana lava, fahamarinana toetra zany. Rehefa mifanaiky ny lahy sy ny vavy andeha hiaraka isika makivaky zao fiainana zao, kanefa teoriana misy manapa-kevitra hiala, dia tsy marina manoloana ny fanekena izay nataon'izy. Raha jerena ireo dikateny samihafa indray dia le dikateny hoe miala, misaraka ary manary no ampiasaina amin'ireo andininy fahafolo sy ny andininy faharaiky ambin'ny folo ireo. Le hoe quitter na le hoe se séparer na le hoe divorcer. Izay no antokanan'io amin'ny ankapobeny. Ary raha tanterahanao fanambadiana izay teny anankitelo hoe miala, misaraka, manary izay dia tsy marina eo anatrehan'Andriamanitra ianao araka le malakiny resantsika teo hoe halako ny fisaorambady. Fa tsy marina eo anatrehan'ny fiangonana izay nanaovanao fanekena ihany koa ianao, tsy marina eo anatrehan'ny vadinao ianao. Le laza hoe hijanona aminao mandrapahatonga ny fahafatesana. Lasa tsy voahaja le fahamarinana ao anatin'izay. Ho ny Tompo aminao raha lasa anabavy zay, fa ao anatin'ny fianambadiana na miomanao amin'izany, mikasanao an'izany, aorena amin'ny fahamarinana ihany koa ny tokantrano, ny fanambadianao. Na ny miala 2 heures de temps, misy an'izany, adiny roa izy mba miala kely amin'ny tokantrano dia manao zavatra tsy manjary. Efa tsy mety zany, efa tsy fahamarinana zany. Na ny tapakandro na ny 2 andro misy ny mandeha manao mission dia zavatra hafa koa ny atao any. Tenin'Andriamanitra ny resantsika ravana. Ary ilaina ny ilana itenenana izany mahitsy. Tsy marina eo anatrehan'Andriamanitra ianao na fotoana fohy na fotoana lava na ny tanterahanao. Izany tsy fahamarinana ara-pitondran-tena izany. Efa tsy marina ara-pitondran-tena amin'ny vadinao, efa misaraka ianao ary indrindrandrindra tsy marina eo anatrehan'Andriamanitra ianao. Ary izay no mahazava-dehibe ho any andininy fahadimy io. Aoka ny mpivady mba hanana fiainam-bavaka. Aoka ny mpivady mba tena hitokana sy tena hanao an'Andriamanitra ho zava-dehibe ao anatin'ny tokantrano. Fa le fahamarinana dia fandray amin'ny soratra masina hoe fa marina Jehovah ary fahamarinana no tiany. Zany hoe rehefa tsy manao ny fahamarinana ianao dia tsy miaraka amin'Andriamanitra ianao zay. Ary ny faharoa le teny ny soratra masina hoe zaho ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Jesosy zany. Ny toko fahatelo zany araka ity resantsika ity, ny voalohany fitiavana, ny faharoa fifampienona ary ny fahatelo fiainana ny fahamarinana ao anatin'ny tokantrano. Izay ry havana, ireo toko telo izay ampitainy ity tenin'Andriamanitra ity amintsika dia anotananareo hoe reo zany ny toko, reo ny vilany fa inona le afo. Izay no maranantsika azy satria tsy masaka ny sakafo raha tsy misy ny afo izay andrahoana azy. Ny afo ry havana dia tsotra. Ny afo dia Andriamanitra ray zanaka fanahy masina. Hitantsika ao anatin'ny Baiboly amin'ny toko sy andininy maro samihafa ny endriky n'Andriamanitra miseho amin'ny alalan'ny afo. Zava-dehibe zany. Andriamanitra ray zanaka fanahy masina. Andriamanitra dia fitiavana. Zay le toko voalohany teo. Andriamanitra dia fitiavana ozy ny Jaona voalohany toko faefatra andininy fahavalo. Ny fanahy masina no mpampianatra sy mpanoro lalana atsika. Arak'ilay Jaona toko faefatra ambin'ny folo andininy fahaenina amby roapolo, mpananatra ampianatra anareo ny zavatra rehetra. Le hoe mifampiaina zany eo ambany fitarian'ny fanahy masina. Ary ny fahatelo dia zao, Jesosy ilay fahamarinana, lalana sy fahamarinana ary fiainana. Aorenao amin'ny tompony fianakaviana, aorenao amin'ny tompony tokantrano, ary ireo toko telo ireo no dia hitsanganany Andriamanitra no manafana azy. Ny fanambadiana ry havana, ny fianakaviana ry havana, velatra kokoa zany izy rehefa tsotsika hoe fianakaviana, dia tsy ny fianakaviana tokantrano ihany, fa ny fiarahamonina ihany koa dia fianakaviana mihitatra. Ny fiangonana ihany koa dia fianakaviana mihitatra. Ny synodam-paritany ihany koa dia fianakaviana kristianina mihitatra. Ny firenena ihany koa dia fianakaviana mihitatra. Ary amin'ny fiainan'ireo ny tany saiko rehetra ireo, na ny fiarahamonina, na ny fiangonana, na ny synodam-paritany, na ny firenena, dia zava-dehibe
ny ainantsika ireo zavatra teny, ny ainantsika ny fitiavana, ny ainantsika ny fifampianona, ny ainantsika ny fahamarinana ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Fa rehefa iainantsika izany dia hirindra ny fiainan'ny fiangonana. Fampizara fitia na dia misy arany mety samihafana izay ilaina eo anivon'ny fiarahamonina, tsy voatery hoe rehefa tsy mitovy ny hevitra dia tsy mety izay, fa tokony harena izany, fa iainana ao anatin'ny fanajanan'Andriamanitra sy ny fanajanan'ny soratra masina. Fa rehefa ajainao ny fitiavana, ajainao Andriamanitra, dia hainao no miainana dia ao anatin'ny tsy fitovian-kevitra. Zava-dehibe izany. Rehefa anananao soratra masina ilay mpananatra, dia hainao no mifampihainao anatin'ny fiainan'ny fiangonana, hainao no mifampiainao anatin'ny fiainan'ny synodam-paritany, hainao no mifampiainao anatin'ny fiainan'ny firenena. Ilaina ny fifampiainona eo ambany fitarihan'ny fanahy masina. Ary ny fahatelo, amin'ny fiainan'ny fiangonana, amin'ny fiainan'ny synodam-paritany, amin'ny fiainan'ny firenena, ilaina ny fahamarinana. Fa rehefa miaina ny fahamarinana isika dia mirindra ny zavatra rehetra ary mahafaly n'Andriamanitra ry havana izany rehetrarehetra izany. Izay ry havana no afatra ampitain'Andriamanitra amintsika. Inona ny voalohany? Fitiavana. Inona ny faharoa? Fifampiainona. Inona ny fahatelo? Fahamarinana. Andeha ary iaino izany momba ny fitarian'ny fanahy masina. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra, ho aminao ny fiadanana. Amen. Dia ivavaka sika ry havana ho setry ny tenin'Andriamanitra sy ho fangatana. Sambatra izay ry Tompo Andriamanitra eo, fa mbola tarinao indray amin'ny alalan'izany afatra nentin'ny mpanomponao izany. Tarinao iaina fifanankalozam-pitiavana, tarinao iaina fifampiainona, ary tarinao iaina ny fahamarinana ara-pitondran-tena amin'ny fiankinana aminao Andriamanitra. Ary izany no fototra ivelarany hafanana avy aminao Andriamanitra hipahaka any anatin'ny tokantrano, ka anana hafanam-pifankatiavana mandrakariva ny mpivady, anana ny hafanan'ny fifehanona, ary anana ny hafanan'ny fahamarinana ara-piainana ara-pitondran-tena tsy mivadika amin'ny fanekena. Sambatra izay fa hitenenanao ankehitriny mba ho tokantrano sambatra ny tokantrano mpivady rehetra, ny fianakaviana rehetra ihany koa mba iaina izany fifanankalozam-pitiavana izany, iaina ny fifampiainona, iaina ny fahamarinana ao anatin'izany fiaina tokantrano izany sy fiainam-pianakaviana izany. Fa hitenenanao an'izany tokoa ny synodam-paritany misy anay, fa rehefa miaina ny fitiavanao izay, miaina ny fifampiainonanao Andriamanitra, miaina ny fahamarinana araka ny teninao, dia misy firindram-piainana mipahaka eo anivon'ny fitandremana, mipahaka eo anivon'ny fiangonana, mipahaka any anatin'ny tokantranony kristianina tsirairay. Tompo, ny fanahinao masina no hitarika anay, aizanay mifampizara fifankatiavana, mifampizara fitiavana, aizanay mifampiaino, ary ny fanahinao masina koa no hijoroana ivavolombelo amin'ny fahamarinanao eo amin'ny sehatra rehetra hitantananao anay. Mangataka izay ny amin'ny hitantananao mandrakariva izao synodam-paritany faraika amin'ny 30 izao, ny teninao Kristy no hery ahafahan'ireo biraon'ny synodam-paritany hiasa mandrakariva, mpitombo ny fitiavana, ny fiainona, ny fahamarinana ao anatin'izy ireo hatrany ianao. Mangataka izay ny tantananao ny mpitandrina rehetra, ny katekista délégué rehetra izay mitondra fiangonana,
Ianao an-trano omba ao anatin'ny ministerany tsirairay ka isehon'ny ireo tokotelo izay noresahana taminay hatrany eny ny fitandremana misy ny tsirairay avy. Tahionao ny fiangonana sy ireo tompon'andraikitra ao anatin'izany. Ianao Andriamanitra no angatanay mba ho marina aminay mandrakariva izay rehetra efa henonay ka hiposahany voninahitra ao ny ministerany tsirairay avy. Taheo ny velitenan'ny kristianina tsirairay ao anatin'ny fiainana sarotra ankehitriny. Saingy rehefa miaraka aminao izahay dia tsy irery. Fa marina aminay ny tenao ka tsao aloha ny fanjakako sy ny fahamarinako dia hanampy anareny zavatra rehetra. Dia ianao Tompo no hirotsaka hatrehatra amin'izany velitenany tsirairay izany. Taheo ny mianatra, tolory fahendrena, omeo fahaizana ary tantana azy ireny mandrakariva ianao. Ny ray aman-dreny dia ianao no omba azy ireny hatrany amin'ny fanohanana ny zanaka na amin'ny ara-nofo na amin'ny ara-panahy. Mangataka izay ny asanao eo anivon'ny fiainan'ny FJKM iray manontolo. Momba an'ireo ray aman-dreny mpitarika ao anatin'izany ianao. Mitantana azy ireo, mialoava lalana azy ireo hatrany. Ary dia hivoaka mpandresy mandrakariva amin'ny alalan'izay zavatsarotra maro samihafa hatreny. Fa mivavaka koa izay Tompo ny amin'ny fiainan'ny firenenay. Tsy miafina aminao ny zava-misy eto amin'ity tanindrazanay ity. Fa Andriamanitra manapaka sy manjaka ianao ary Andriamanitra miaino ny vavaka izay asandratray. Koa mangataka izay ny amin'ny hirotsana ao antrehatra any anatin'ny vahoaka malagasy mba hiaina ny fahamarinana ao aminao ka hijoro ampiaina izany hatrany eto amin'ity nosy misy anay ity. Vavaka izay ny amin'ny izay masoa ny tanindrazanay. Ianao no omba sy tantana ary aneo ny voninahitra. Fa maro ny vavaka tianay asandatra Tompo, kanefa ianao dia miaino anay tsirairay. Ianao ny vavaka mangina izay asandratray. Izany no vavaka entinay eo aminao Tompo, ary ampimbonina mivavaka nampianarinao fa izay izany manao hoe rainay eo izay ny an-danitra. Fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tonga amin'ny fotoanany asa vavolombelona isika izao gavana. Olona efatra ihany no hitsangana hanatanteraka ny asa vavolombelona. Tsara kilay filaga ny hitantsika ny amin'ny fandaharana fa tahaka izao izany. Hitsangana voalohany ny filohan'ny firalahin'ny mpitandrina hitondram-bavaka ny ray aman-dreny président synodaly no ity aladin'ny président synodaly ity. Ao aorianan'izany ny Brown Slodapartany izay sady hanatanteraka fiarabana no hitarika antsika rehetra ihany koa amin'ny fanolorana ny fanohanana hita maso ny ray aman-dreny président synodaly. Ao aorianan'izany ny fahatelo izany ray aman-dreny président synodaly hanatanteraka asa vavolombelona dia mba hiomana ianareo mpiasa vaovao izay ho arabaina mpitandrina talentsy-tsekoly fa eo ihany koa ilay zanaky ny fiangonana mpianatra sekoly FJKM izay nahazo ny lauréat eto amin'ny faritra Atsinanana. Ary ny mamarana ny fitenenana dia ny filompanampy ao amin'ny Braompendraikitra Foibe. Ny hira fitopolo amby zato atao amin'ny fififoazana no anatanterantsika ny fitondranam-bavaka ny ray aman-dreny volo synodaly mianakavy. Ny andeniny voalohany sy ny faharoa ihany dia isy vavaka
ary fanolorana ny teny amin'ny firarian-tso azy ary dia faranantsika amin'ny hira raiky amin'ny telopolo sy fitonjato ny andeniny voalohany sy ny fahaefatra. Dia ara-mitsanga ansika fiangonana rehetra ary iombona amin'ny fomam-panahintsika amin'izany fitondranam-bavaka ny ray aman-dreny izany. Mifototra amin'izany fitiavanao zany tokoa ny fifalianay ary anisan'izany ty andro izay anatrehanay ny alahadin'ny filoha sinodaly ity satria mifototra amin'izany famonjenao zany ho zava-poana mantsy izao fifaliana izao endrim-panompona tanterahana izao raha tsy eo tokoa zany fitiavanao zany satria voavonanao isolofony ary zany no isin'ny fitohizany fanaparianany zany vaovao mahafaly zany dia ianao le tonga hamonjy zao tontolo zao ary miasa eo anivon'ny fiangonana ianao ka mametraka olona amin'ny toerany avy ko anisan'izany ny filoha sinodaly izay miandraikitra ny sinodam-paritany vavadin'ny filazantsara. Koa izany no isaorana ianao tokoa ankalazana ianao hiderana ianao Andriamanitra ary ahafahanay manatanteraka amin'ny fomba hita maso sy azo tsapain-tanana fa ankasitrahanay ny famonjena nataonao Jesosy Kristy, tianay ny famonjena izay nataonao Jesosy Kristy ary tonga ainao anay tokoa ny teninao. Asehonay ny fomba hita maso sy azo tsapain-tanana amin'ny alalan'ny mpanomponao izay ray aman-dreny iombonana. Izany fifalianay noho ny fitiavanao zany, ny fisaoranay noho ny fiheveranao anay ka hanajanao Andriamanitra izahay, hankasitraka anao Andriamanitra amin'ny alalan'ny mpanomponao izahay satria anao dia nananatranatra ny fiangonana. Ataonareo ahoana ny ty azy tsy hitany masonareo. Raha ireny azy tsy tiavinareo ka asehonay ankehitriny fa tianay ny ray aman-dreny izay nomenao, tianay ny fihevitrao Andriamanitra koa dia tanterahanay amin'ny fifaliana tokoa zany Tompo amin'ity andro anio ity, ambiny ny fiheverany tsirairay ahafahanay mijoro eo anatrehanao Andriamanitra mankasitraka anao. Fa mitondram-bavaka manokana izahay ho azy ireo, ianao izay efa nifidy azy
naniraka azo amin'izao toerana izao ambiny mandrakariva tompo toano ampaherezo ary mino izahay fa tsy angahy ahy izy fa miaraka aminao ary indrindra tompo ny zava-dehibe indrindra dia ny asa rotam-piarinay amin'ny voninahitra ao Andriamanitra eto anivon'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara ka ahafahanay mifanome tanana hizotra sy hanaraka mandrakariva izay maha izy azy anay ao anatin'ny FJKM koa dia ianao anie hanolo-tsaina azy mandrakariva hanome fahendreny arak'izay efa nataonao taminy mba ahafahany mijoro sy mitandro mandrakariva ny maha zava-dehibe izany fiangonana anirahanao azy izany ary na zay heverina fa tsy takatry ny sainy azy nefa mety manohitohina na mahakasikasika izay mety manimba izany ao anatin'izany fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara dia ianao no mbola hanolo-tsaina azy mandrakariva eo koa ny ankoniny tanterao amin'izy ireo ny teninao ho an'izay lehilahy mahatoky ianao Jehovah Andriamanitra ka ho mahavokatra manodidina ny latabatra ao anatin'ny ankohonany an'ireo vady aman-janan'ireo ary ny amin'ny fanoloran-tena rehetra izay tanterahana ray aman-dreny synodary dia mahatoky izay fa ianao no hevitra ny aleha ny hoavina reny taranaky ny ireny ka tantera ho aminy tokoa fa ho ambininy ny zanaky ny marina tompo izahay ato anatin'ny fitandremana rehetra ato anatin'ny synodam-paritany tsy onona fotsiny amin'izay efa tamin'ny taona lasa fa amin'ny fotoana atsiarovana izao alady ny filoha synodaly zao ny banjinana indray no avy anarenanay rehetra ny amin'ny voninahitra ao Andriamanitra ato anatin'ny synodam-paritany ka hiavao sy androso ny isam-pitandremana ary indrindra anatratra izay abe voninahitra ny anaranao Andriamanitra eto anivon'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara ary ho amin'ny firenena rehetra dia mahatoky izay fa ahafaly anao Andriamanitra zao fihetsika fiangonana synodam-paritany izao ka ataonao tonga fitahiana ao anay rehetra dia amin'ny anaranao Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Petraka isika. Président synodaly mianakavy angamba mbola mitsangana ihany azafady indrindra tao anatin'izany vavaka izany dia mbola manamafy zahay ny firaritsoa sy ny tsodrano omenanareo dia heverina fa ny salamo faharoapolo ny andeniny fahaefatra no anatevenana izany vavaka sy firaritsoa anareo izany amin'ny anaran'i Jesosy hanome anao araka ny fonao ane izy ary ahatanteraka ny fisainanao rehetra. Amen. Ny hira raika amin'ny telopolo sy fitonjato ny andeniny voalohany sy ny fahaefatra. Engane kahumana
tsika omaly ry havana dia androany indray zany tsika no manohy ny resaka omaly satria rehefa nitsofonareo rano hoe rapitso indray mikoragna dia tonga le rapitso tsetratsetsa tsy aritra ry havana vaovao va ty amin'ny tribune nisy madama anankiray niteny hoe milavina tsara jerinakay fa vadiko nitory teny takeny eny mpitao an-tsainy tao le feno mivoaka dia fa siora madama milavina tsara aza matahotra anao fa milavina dia enganefa ohatr'izay daholo tsika rehetra e tsy anahinay are loza tsy anahinay are fisarana tsy anahinay are fandikana ny tenin'Andriamanitra fa misaotra betsaka ny laza izay tokotelo mamasana andro zay dia ho tanteraka tokoa ny zany hoe ny katolika tonga ny fotoana hitondrana izay vahoomana rehefa tonga ty aloha dia manao fahofantanana iseho aty daholo na ny avaratra na ny atsimo ny zanak'Andriamanitra dia izay rehetra mino avy any andrefana sy atsinana aza misy adino tao meny namana ianareo avy any andafy e aza miafiafy alefa dia izao no andaminatsika azy tahaka ny mahazatra ty no andro lehibe izay nanasanatsika rehetra fa alady ny président synodale mbola mipetraka e moa le 20 io zany a zay tsy tonga tany omaly dia double attaque izy androany sady alady ny président synodale no manefa le tsy vita lomaly fa asa mba andriantrosa amy raha magnano reto atanteraho izy dia tahaka izao no andaminatsika anazy ry havaka ianao tsara le fandamina anao izahay aty anoloana izay misy andretsika azy reto hoe solotenany foibe ao ny mpiandraikitra foibe ao ny braony sodapartany no manatitra voalohany sady misy olotenatsika rehetra mandray tanana azy amin'ny fanaterana n'le tsy hodrano satria izareo isa roa zareo minamagna fa antsika anandrivony ka raha itsika anandrivony no andray tanana daholy dia lasa mitady zelona indray avakeo anasana tanana fa aleo izay vitsivitsy any misy olotenatsika rehetra dia tsofo-rano zay hoe mety zany tsofo-rano zay e bravo dia hoan'ny fanateratsika ohatrany mahazatra dia zao no atao ry havako nisy fangatana tonga taty aminay hoe asio point maromaro anaterana an'le izy dia rehefa nodinina ara-teolojia sy arak'ilay fotoana atrena dia tsy mety le izy satria le olona naterana tsy azo atao poste maromaro hoe ny tagnanao raika président atao voary dia tagnanao raika atao vakato dia madaminao atao vaketsy dia igonga rolaty a baskety atao vakato dia samy mahita daholo jiaby fa olona ray ihany le anaterana an'le izy ka point anankiray ihany zany no anaterana zay tsy nanekenan'le fangatantsika hoe atao point maromaro mora malady miravaka aza tia malady miravaka mbola tsy efa raha nanoina io fa vita raha atao zay vao miravaka ny olo ka izay no nanapahakevitra hoe eto anoloana ihany zany no anaterantsika rehetra satria hita tsara hoe iny fanaterantsika ho an'ny président synodale tokoa am'izao aladiny zao ny fanomezana nomentsika fa entanina fotsiny kosa isika mba ho kingakinga amin'ny fitangorongoronana dia mizotra tsara le raharaha ka ao amin'le fitangoronana dia zao no andaminana azy mba iomananareo lasy teo ny mandeha voalohany dia zareo avy any atsimo 1 mandeha faharoa zareo avy any atsimo 2 mandeha fahatelo zareo avy any fiami mandeha fahaefatra zareo avy eo fifiva andraso jerena numéro 5 numéro 5 zareo avy any andafy numéro 6 afovoany numéro 7 raha misy sampana sampanasa entanika fanampo dia larana fahafito ka ao amin'ilay vondrona notononona de 3 4 5 te dia mbola tononona tsirairay hoe ifanandrana mandeha voalohany arahiny antendezapasika ivondro arahiny ambodilazana arahiny antsirakambo alahiny ambinanonony arahiny anjavana arahiny fito ary faraniny ambalarondra zay zany zareo atsimo
dia ohatr'izay no iomananareo ary zany a mandeha ka izao ny lalana ity ny lalana ka andehano zao soratra maso ilay tangorony ama atao hoe eo zany ny fiomanan'le andeha le avoamarika rehefa préparte am'izay dia mahazo an'iny couloir ampivoany iny a dia ity le anaterana azy dia rehefa avy manatitra an'io a dia mandeha miodina makato dia miverina mamonjy ny toerany tsirairay avy le ekipa piosika amin'ny raha teo femima akatokato sare mitangorony tsy aketo le nitsanganonareo teo igny a fa akato satria omboan'olona aketo ianareo ao amin'ny coral izy moa anaran'io STK Sinodapartany eo ihany nareo satria efa amin'ny place dia ianareo no mifandimby mihiraka zao mipoziny mandefa aloha femima manao anankiroa vitany anazy anankiroa dia misotro rano kely izy dia manao anankiroa indray nareo dia vita koa ny anankiroa dia ohatran'izay ihany ainsi de suite io mitoto ohatr'izay raha sendrasendra eny ampandehanana fandaminana eny ka misy coral voanitsangana tapoka dia mandeha raty aminao hoe zay koa mba andray anjara fa ny hitako eto aloha zany zao dia femima sy reto ekipa manoloana reto dia ireo aloha zany no manao tsiroroa am'le izy lasy zao atsika ianareo le nitoronoko teo zany no mandeha teo dia iry président synodaly a mianakavy eo ihany izy no atsangatsika fa mahamero i mba ekena reo zany ahony a dia mandeha ny foibe sy ny MF sy ny bureau Sinodapartany arahany firala iny mpitandrina manatitra ty ambony satria fa ty ambony lasy teo zareo dia isika vahoaka araka ilay nandaminy anazy teo dia tampono iranareo a femima atelitsika any atsika fantarantsika fotsiny manena zay eny a eto moa zany dia toerana misy mpitandrina tsy maintsy misy fandaminana foana ary zay mihitsy ny lanitoko azy reny fa rehefa eo zareo dia milamina ny manahirana dia saika sahirana zay hoe alatsakaiza le entinay dia hitanjareo sady nefitra hoe andao tery ary fa ny tanana ihany no atao eto ndao arytsika
Gloria bako sa ara Jesus si mijery ny andro tsy fahalalana anaoko amin'ny bebaka resiny fô
kami aminao. Yung makunaw alinaw, FIFA. FIFA mga kumandang apakah manusia veterani full 20 youths kami araka apas B abu Japan atete sambang wanalaman ta iara na tulofuci ifunci balas na san fitet sila tavang duda B kisah-kisah kan Sini
jiona tana paparu fahasoavana manareza sekema edena papao makaromena betena tana papatiny Suara Betlema nalakinina, awarina Betlema nalakina, Kristi fanatenana si AKP. Ira tsika vahoaka rehetra aloha zany fa mbola miomakoma na safy marianareo alfaso araka zay manko tsy madigny raha aina masikiny e alfaso ka fa izy e sanjosy iny zany e sasambabiro
sana dia lagi.
Hatreto moa zany dia mbola zareo zoara kiriry no hitantsika mandalo manoloana tribune manofa hofantanana manatitra ny fanomezana efa nomanin'izy ireo avy. Dia efa vonimbolona tsara mihitsy ny Betlehema Analak'Inina ao arinao anatitra ny anjarany ihany koa.
vavahady. Boa!
Arka mura-mura manarka uni Fuma Carmela zay tariany mpitandrina lalaina. Awarinany Fuma Carmela Fatimi. Mejani Betela Tanabong Fatimi. Oh, okay, Pura-pura Fiani, Betela Tanabong Fatimi.
Manaraka an'ireny betela ireny a dia miomana ny sampanasa zay sy asa sy sampanasa zay anao manokana dia arahiny lovolana dia ny fikambanany ny vady ny mpitandrina no mamarana ny fanaterana. Miomana ao aorian'ny betela zany a ny sampanasa dia ao aorian'izay ny lovolana dia ny fikambanany vady ny mpitandrina no mamarana ny fanaterana. Ah
aoriana tsy mazava.
fa angamba mba afabokosinareo androany maro dia maro niranasaina nataonareo nareo tsy mety lany morsa moa fa ny fotoana ihany no lany dia misaotra anareo namparesaka ny raharaha dia mangina isika fa misy zavatra misy surprise tonga ty ambony atya tsy fantatro hoe inona aby izy koa fa andraso sakafoko moramora aloha dia lazaiko aminareo le izy. Nisy olona nanatitra sary anaty cadre dia ozy hoe osokafana eto tsy haiko sarinizy agnatiny akato fa nolazainy hoe sokafana ho an'ny président synodaly mianakavy nataony amin'ny teny anglisy dia avy amin'ny monsieur Célestin, monsieur Fidelis, madame Léonette dia osokafana aloha zany ty jerena hoe karakory pozina ty akato. Magnano teny anglisy zalahy manaotra ananjy dia tomonoka amin'ny teny betsy misaraka sokafa moa ny raha ty ho an'ny président synodaly avy tamin'ny irintsinika ambony raha. Nanakory mbola teny anglisy hafa koa agnatiny e. Ity eto tsy misy dikateny betsy misaraka le anglisy ato dia mijanona ho anglisy mandrakizay fa asehoko anareo le sary igny raiky any alolo mijery narety andeha afara koa awa iny le anankiray dia aseho anjareo afara satria ilaina ihany ny masivo amin'ny zavatra sasany awa akory nomby mbola misy calendrier 2024 aseho anareo avy any aloha dia atoranjareo masivo zao le poziny calendrier 2024 misy sariny izy menakavy izy efa mianaka gogarolary nalaka sisiny aby zareo milamina koa reka iny io le izy masivoa zay dia iraika ty misy vakina amin'ny teny malagasy ofisialy fiangona Jesosy Kristy eto Madagasikara synodam-paritany fa raika amin'ny telopolo taomasina vavady filazantsara famangina fitandremana oatsika sy ambala asina fiorenana fampianarana tompona andraikitra mahavaolana voalohany olona tia mifanerasera amin'ny soratra masina salamo 119 105 teny gasy teny vazaha faharoa olona manana fiainam-bavaka tesaloniana voalohany toko fahadimy andiny fafito amby folo fahatelo fito amby folo fahatelo olo ny asa jaona toko fahasivy andiny faefatra olo ny fifandraisana romanina toko faharoa ambin'ny folo andiny fafito amby folo sy vavalo ambin'ny folo dia soratra eto ambany président synodaly ny Rinalson Emile Johnson William mpitandrina tamin'le 30 septembre 2023 tany iotsika tany fampianarana tany iotsika mihitsy tia fa antegna moa tsy pasteur dia tsisy nalaka io zany le ato dia atoro ny masivo satria aladiny mpitandrina le izy zany dia ny mpitandrina no manana sary cadré fa amin'ny aladiny lahika indray androany ho hitanareo ny raha zay zany le izy tato dia atolotra azy menakavy dia ity lay teo amin'ny fandaminana nirakitra teo dia nambarantsika fa nirakitra voalohany dia ho atolotra ho an'izy menakavy amin'izao aladiny mpitandrina izao ka ity le izy nataontsika rehetra teo nalaminjare tany dia nanjary zakako tagnana ila le naterinareo jiaby fa mavesatra izy ty akato fa izy fo tsy alatsaka dia tompoka atolotra amtikavo sambeky sao dia misy tsy voatomona e leka mbola misy tsy voatomona amin'izany igny mahazo magnatitra fa mbola fotoana fa izy koa voatomona daholo jiaby
mifaragana ny koragna isa roa telo raha mbola misy mitsangana andeha anatitra dia toizako no 4-5 tapitra ny telo tsisy dia ity ray aman-dreny ity zany matsiaro tsara ny fahanterany tsy afaka nyrodorodyny lahatra teo nefa matsiaro ny adidy tokony ataony ihany koa dia atolotra ny ampifaliana avy tamin'ny dada Rakototsafy Daniel fitandremana ambodiarana vola 5,000 nateriny fandraisana anjara amin'izao raharaha izao satria tsy tratra ny herim-batany tsony le nataontsika rehetra teo fa nataony spesial nanjy misaotra ananjy zao ry havana amin'ny zavatra tsy maintsy atao isa taona ohatra ny tony dia raha misy fanatsarana maresy lahatra hitanareo fa tokony hanatanterahana azy dia tomony aminay fa izay dia voninana tsara sy andray izay fanatsarana atolotry ny mpiara-miasa sy ny mpiara-manompo ao amin'ny tompo mba hiteraka fifaliana ho an'ny olona rehetra ny zavatra atao fa tsy izay ataoko be feo aketo fonga dia efa manjary daholo fa mety mahita tsaratsara an'izao ianareo dia lazao raha maresy lahatra dia atao fa raha tsy maresy lahatra dia misaotra no ihany ny tenina izany azy dia misaotra an'Andriamanitra antsika ry havana satria ny maniry asan'ny mpitandrina dia maniry asa tsara ozy ny soratra masina ary hoy ny mpivatry eny antsenandray hoe ny tsara tsy mba mora ary ny mora tsy mba tsara dia rehefa sarotra zany ny raharaha dia tsy maintsy ilana fifanohanana ka ny fampitondram-bavaka isika teo araky ny nanatanterahany filohan'ny firalahiana azy dia nanoana ny fomba hita masy ihany koa tsika araka izay nanaterantsika azy avy teo ka dia isaorantsika Andriamanitra amin'izany zavatra rehetra izany dia toizy ny raha magnano to fa toidy fitondrana mpitandrina zany atao alahady raika atsiarovana ananjy anohanana anazy amin'ny asa mazana to fa izy magnano anazy fa itsika mitondra mbavaka sy mitondra fifanohanana ka dia ho vita ny raharara karania manovana anazy fa raha izy raika fonga akotro akeo anao zany le mpitaregna fonga fa tsy mba magnampy dia mavoazana ivavaka atsika misaotra Andriamanitra fa mahafantatra raha tokony anoigna ny kristiana noho ny fivoarany fandraisana ny filazantsara dia magnova ny tantara ny sambatan'olona tokoa izany fa raha magnano io aby tsy nazatra anazy hatramin'izay fa vahizy izy zay vao mba magnano io dia ankasitrahana ny nataony hidirananao Andriamanitra ny fandresenao lahatra azy reo dia voninahitra ny eo anao rery any amen efanina mbola tsy vita ndray fa misy zaza hita nahita zaza manao débardeur mavomavo manao jean izao mangaranao ngelikely efa azo lasalao mafy le zaza dia tsy voatony agary anao mamany aza atao magnanika izy amin'ny tonga ho avy iny mitraotra zare mianaka amin'ny fifaliana lehibe aoreno amin'ny tompo ny fianakaviana eny ary avana ndrosa amin'ny asa voapenina manaraka isika dia ny mahakasika ny fiarabana samihafa fiarabana mpiasa vaovao rehefa fotoana tahaka izao misy antaona isika no miarahava reo mpiasa vaovao io nivon'ny synodam-paritany izay nirahana anatevin-daharana izay eo am-perinasa dia misaotra ny tompo satria marina tokoa ny voisoratra hoe be ny vokatra fa vitsy ny mpiasa ary dia maniraka olona mandrakariva Andriamanitra anatanteraka izany asany izany
misy ny mpitandrina vaovao zay nirahana hiasa ty amintsika dia aoa ny mpitandrina rakontondra fara zana valona andro zay voatendry amin'ny fitandremana raha zanaka ao ihany koa ny mpitandrina randria manansoa njakatiana voatendry amin'ny fitandremana antenina de mba makety olo eto zany milahatra ireo olo ireo arak'izay voatonona teo azafady mpivady avy miaraka amin'ny vadina de rehefa milahatra rehefa tonga ilay fanolorana ny fanomezana de makaorina ny vady zay moa zany ny fandaminana efa natao mampirindra zavatra manaraka an'izany de misy koa zany ireo talitsekoly sy mpampianatra talitsekoly zay nitendreny ny foibe FJKM raha matola Tsimbasoa Honorine manambady manjanaka ihany koa izy zay nitendreny ny foibe ny FFS ao amin'ny sekoly FJKM Ambalamanasy mpampianatra raha matola Andriana Solondrabe Lalatina manambady manjana ihany koa eto amin'ny lycée FJKM David Jones raha matoa Anjara Soa Josiane lycée FJKM Masoandro Ranomafana raha matoa Rahajarivelo Voahary Mpaniry Narindrany Aina lycée privé FJKM Ziona Salazamay tonga dia mamitsangana arak'izay anonako azy zay Randria Nandraina Ramihary Soa Zeda manambady manjanaka ihany koa collège ay Zeda azafady sady fa narana vaovao be zany collège privé FJKM Folo Pointe Fahazavany ao daholo zany mpampianatra mendrika tamin'ny BPC mpianatra mendrika tamin'ny BPC teto amin'ny district fito faritra Tsinanana zatovavy Andria Manantena Soa Mitia Arlala avy amin'ny lycée privé FJKM Ziona Salazamay eo zany nahazo lauréat Andria Manantena Soa Mitia Arlala so misy tsy voatonona azafady tompoko dia mba tsy veriberenana misy ny ty hafa mihitsy ty atao rehefa avy ndraiky ireo zany ny mpiasa vaovao zay ao arabaina miaraka ireo fahitantsika azy ireo amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay alohan'ny fiangonana no anolona azy eto amintsika ary arabana azy ireo hoy ny tompo hoe be ny vokatra vavitsy ny mpiasa dia maniraka mpiasa ho aty amintsika izy araka ny teny eo amin'ny jaona ihany koa toko fa dia mifolo dimy faina mifolo tsy ianareo nifidy ahy fa izaho nifidy anareo ary nanendry anareo mba handeha siamoa ary haharetan'ny vokatrareo anareo zay ihany koa ny mpampianatra dia voakasika zany fasy mianina manokana ny mpianatra zay nanao ezaka hitan'ny tompo ary fantatry ny tompo ny ezaka zay natao izy ilay nilaza manao efa izaho mihevitra manana ny hevitra iveriko anareo ny hevitra tonga fiadanana fa tsy loza ary ny zanako sy ny asan'ny tanako dia didiko hiatry raisin'Andriamanitra ho adidy raisiny an-tanana ary dia reharehan'ny sekoly FJKM zany ezaka lehibe zay natao ka nahazolona ny marika azo lazainy hoe nahatratra ny loka raha loka no azo ilazana azy dia misaotrany amin'ny ezaka vita ary dia misondrota avo hatrany amin'izany fikaroam-pahalalana zay atao zany noho ny amin'ny tompo sy
noho ny aminao raha teo amin'izany ezaka zany. Dia hoe antsika mbavaka izy reto ry havana. Andriamanitra tomponay eo misaotranao zahay fa nomenao mpiasa vaovao, mpiasa izay nirahanao mba hamoro ny vokatra, hanabe, hitaiza, hikolokolo ireo vokatra eo amin'ny sahanao, eo amin'ny sahanao fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara, eo amin'ny sahan'ny sekoly amin'ny sehatry ny fanabeazana sy ny fampianarana, ary indrindra misy ny vokatry ny fampianarana. Dia nahazo marika manokana satria nisongadina ny ezaka izay natao. Eo aminao tokoa dia tsisy verimaina ny ezaka izay atao ary tsy foana tsekory ny fikelezanay nao aminao. Ka no amarininao tamin'ity zandrikelinao ity zany Jesosy ka nisongadina ny ezaka nataony, nahazo ny lauréat teo amin'ny BBC. Faly ny ray aman-dreny ary faly izy, kanefa faly koa ny fiangonana satria zanaky ny fiangonana izy. Ary faly mihoatra noho izany ianao Andriamanitra amin'izay ezaka vita ny zanakao Andriamanitra. Ankehitriny ary reto izay fiangonana maneho ny fiarabana azy ireo, firareny sy ho fankasitrahana, ary indrindra fanehoana ihany koa izao fa sitraky ny synodam-paritany ny mandray azy ireo fa mandray mpiasa vaovao. Dia midika izany fa mitatra hatrany ny ambaindainy ny filazantsara satria eto amin'ity synodam-paritany ity no vavahady ny filazantsara. Ka satria vavahady ny filazantsara dia irina ny roborobony ny filazantsara hatrany. Dia tahio tompo ireo mpiasa ireo tsy handrarakely ombian-doha, handany ny herim-po sy ny herin-tsainy amin'ny fanompona, anaraka ny dianao Jesosy Kristy izay tsy nandiandro tsy nanjalina tamin'ny fanompona, ary tsy manana izay petrahany lohany araka ny voalazany ny teninao. Eo zany tokoa izy ireo na ny mpitandrina, na ny mpampianatra sy ny mpanetsekoly. Da io amin'ny ezaka izay ataony, amin'ny fiasan'ny saina, amin'ny asa izay niranao sy ny fidiananao azy, fa irezo hatrany. Da io koa ny fiangonana mba tsy hitaza-potsiny azy ireo, na hitsikera fotsiny amin'ny zavatra samihafa izay atao, amin'ny asa izay atao fahandray tsara, ary dia hifanolo-kevitra sy hifanolo-tsaina mandrakariva. Dia mianaranao Jesosy Kristy tompo sady mpamonjy anay no hivavahana eto izany. Amen. Dia somary mitodika kely ety azafady. Amin'ny anaran'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara, amin'ny anaran'ny synodam-paritany faraky amin'ny telopolo Tomasina vavahadin'ny filazantsara, amin'ny anaran'ny fitandremana nandrenanareo avy, ny sekoly nandrenanareo avy, amin'ny andraikitra tandrify avy ho amin'izany zara fanompony zany, dia miaraba anareo zahay ary mandray anareo am-pitiavana amin'ny fifaliana satria nahazo namana vaovao mpiara-miasa indray ny synodam-paritany noho ny aminareo, ary dia mikelezaina mandrakariva amin'izany fa hoy ny tompo hoe ho amarininy aminareo hoe tsy foana tsekory ny fikelezanareo aina ao amin'ny tompo, ary dia mahereza miorena tsara za miova mahefabe mandrakariva amin'ny asan'ny tompo. Amen. Dia toy ny fanao ny havana dia mitany zotsika araka ny efa niomanana avy fitandremana rehetra, zany hoe ny branche-synodam-paritany no mialoha miaraba azy ireo, dia manaraka eo zany ny fitandremana arak'izay efa niomanany avy. Ao anatin'izany toy ny natao teo dia ao amin'ny mpiteny zava-maneno, kirikira zava-maneno no manao tarika atsika ao amin'ny hira arak'izay tarihany azy seriany izy ireo atsika, dia miroso avy hatrany isika, dia somary mitodika makany indray zany. Dia andao hofahofaitsika tanana izy ireo, hofandraisantsika fiangonana azy raha sory afaka ho tain'Andriamanitra. Eny branche synodam-paritany miaraba azy ireo dia manaraka ny fitandremana, manaraka avy hatrany. Thank you.
fiangonana dia raiso tsara reto mpiasan'i Jesosy Kristy reto arak'izay voalazan'ny soratra masina hoe mbola ampamoahana amin'ny fotoan'androny dia ifanampy amin'izany rehetra zany mpitanina zay efa nisy ny fametrahana azy amin'ny fomba ara-piangonana fa misy koa ny mpitanina zay mbola tsy voapetraka hoe manaraka eo ampitaina aminareo fotoana sy ny daty zay ametrahana azy amin'ny fomba ara-piangonana tahaka izany koa voatany-tsekoly sy mpampianatra dia mirano soa mahereza ho amin'Andriamanitra irery ny voninahitra mitsodra anareo mirano soa tompoko afaka manjo toerana ianareo tanterana teto amintsika ihany koa ny fivorimbe fiofanana ho an'ny lola sy diakona anisan'ny santra anankiray taty amintsika taty Tomasina matsiaro ireo lola sy diakona zay nifarimbo lasa tamin'ny fandraisam-bahiny satria isika nandray vahiny fa asa tsy efa nirery asa vadi-drano tsy vita tsy fanankonana ka dia ny fanankona no nahavitana ny asa anankiray amin'izany ny fisian'ny fiaramiasa tamin'ny ireo rantsamangaiky rehetra nivon'ny synody apartany ko dia miangavy ny solotenan'izy ireo na ny filohany arak'izay anonana azy eto fa aneo fankasitrahana ny diakona sy loolona ny sampana sekoly lahady ny sampaty ny safifa ny solotena zany dia mba mitsangana eto fa aneo fankasitrahana ny loolona sy diakona verikindreo mandeha sampana sekoly lahady sampaty safifa ny dorkasy ny STK ny SLK ny vokovoko manga ny vondrom-paritany laika ny afifab ny librairie antso ny renjaza kristianina ary ny fimpized aiza ianareo aza ela fahatongava ory diakona sy lola tsy isy nitsangana izy ireo iny renjaza kristianina nitaritra azy alao tariny renjaza rehefa tsy avitrika nareo sasany eny arzekona lahady sampati safifa dorkas STK SLK vokovoko manga vondrom-paritany laika afifab librairie antso renjaza kristianina fimpizet ireo niara-ny asa nahatanteraka ny fiombonana tamin'ny fandraisana ny fianambelolola sy diakona zay nitanterana teto amintsika tao akatoko ny fankalazana tao ampiriny nateo fa tsy teo tao akatoko ny teo ampiriny fankalazanan'Andriamanitra fa 5 taona ny FJKM dia aiza ny lola sy diakona nolotra n'ilay zavatra dreny izy ireo dia manolotra mari-pahatsirovana avy amin'ny lola sy diakona noho ny fiara-miasa ampitiavana be dia amin'ny fifarimbonana trano no anatanterahana azy faly zay fa afaka maneho fiara-miasa mandrakariva amin'ny fiaraha-manompo eto nivon'ity sahanao Jesoa ty satria ianao Jesoa aza raha naniraka ny mpianatra ao fa izay ny kely indrindra dia nitsiroro fa naniraka ny 20 lahy koa ianao naniraka 70 lahy sy ny maro hafa tsy voatanisy
noho ny amin'ny fiara-miasa zany. Dia misaotra fa afaka maneho zany zahay amin'ny fotoana rehetra, amin'ny toerana rehetra zay mbola hatsapana nefa manandraikitra amin'ny fanompony zahay. Dia hovoninahitra any amin'ny fiara-miasa amin'ny ho avy rehetra. Izao mari-pahatsiarovana izao dia fanehoana fifangatiavana, fanehoana fankasitrahana, fa fanaka amin'ny fanome voninahitra tokoa zahay eo anivon'ny fiangonanao. Ary dia zany no ataonay ankehitriny. Dia taio zany tompo fifaliana maharitra eo am-ponay tsirairay avy. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen. Miraso anareo sampana sa rehetra tompo. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Dia zay ny asa vavolombelona izay tanterahana dia mitohy amin'ny fandaharam-potoana samihafa isika. Fanasampitenena moa zany araka zany dia ny joropeto dia hanio fisaorana satria androany lahady ny président synodaly dia nisy ny teny firarian-tso fitondranam-bavaka izay nataonareo ho anay noho zany andraikitra sarotra, andraikitra goavana zay tanterana ty sondapartanty zany kanefa ihany koa dia nasehonareo fa manana mpiara-miasa zahay dia niporofonareo zany hatrany ary isa-taona dia misy takan'izao maneho fisaorana izahay ao ny baron mpiandraikitra foibe izay tonga eto amin'ny alalan'ny filoham-panampo izy mivady izay tonga fa eo ihany koa ny président synodaly mpiara-miasa izay tonga hatramin'ny omaly ny androany mbola misy eo nyvadin'ny président synodaly izay nisolotena ny président synodaly tsy afaka dia tonga mifanome voninahitra fa ialana sy indrindra tokony tononotra mialohan'izay ny mpiandraikitra foibe, misy ny mpiandraikitra foibe avy any fivoany atsinanana vaovao dia maneho firalahiana sy fiombonana dia misaotra indrindra makasitraka. Misy koa ny namana mpiara-miasa ny ato anatiny dia ny Brown synodam-paritany mpiara-miasa, ny mpitandrina ombambadiavy, ny katekisina délégué ombambadiavy, ny taletsekoly, ireo proviseur ary indrindra mpampianatra isika rehetra mpiara-miasa tsy hakanavaka ombambadiavy izany rehetra zany. Dia eo ihany koa isika avy any amin'ny fitandremana tsirairay avy eo ny anivon'ny sampanasa sy asa hatrany fitandremana ka taty amin'ny sondaparitany samy naneho ny fifaliany avokoa ary naneho fiombonana ny tondram-bavaka ny président synodaly sy ny asa fanompona ary ny fiainana manokana dia nitinam-bavaka teto zany. Omena voninahitra Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ry havana fa izy no antony sy ivon'ny fanompontsika eto amin'ity zao tontolo zao ty. Raha mbola misy ny fijoroantsika, ny fahavelomantsika dia satria Andriamanitra no mampijoro antsika hatrany. Satria mbola misy ny aditsy andraikitra tsy vita dia omeny tombo fahavelomana isika fa raha tsy zany dia efa nantsoiny ho any aminy rehefa vita ny asa sy ny andraikitra eto an-tany. Ka matoantsika mbola afaka mifampirary soa teto dia noho ny amin'izany asa izay mbola tsy vita irahantsika manao zany. Misaotra indrindra anareo ray aman-dreny izay tonga miazakazaka na dehibe ny andraikitra dia tonga tsy mahalavo tany fa mangy mitsidika mampahery ary nitondra ny tenin'Andriamanitra vatsy lehibe ary indrindra amin'ity volanyity moa loha hevitra dia makasika ny ankonana ary dia misaotra ny amin'ny fampianarana lehibe izay nentina tao amin'ny toroteny fa dia samy nahazo ny tandrify azy ny tokantrano tsirairay ny mpivady eny fa na dia izay mbola mieritreritra hanoro tokantrano aza dia efa nandraisa ady zany fampianarana zany. Misaotra indrindra tompoko ny tompo amalisoa ampitombo hatrany amin'ny herim-pitiavana indrindra ny fitiavana ny asan'Andriamanitra izay efa ao aminareo raha teo. Niakasitrahana isika sondaparitany ray manontolo tariny borao ny amin'izay faneho-pitiavana nasehonareo zany hatramin'ny omaly tontolo tamin'ny fiarahana niombona taminay tamin'ny fankalazanan'Andriamanitra noho ny faharoapolo taona no nitoizan'androany izay naseho tamin'ny fifaliana lehibe miombonana teo ny fanofahofantanana fampirariso ny fampiarahabo sika teo ary nanateranareo marika hita maso zahay ho fanomezana marika hita maso mari-pitiavana dia misaotra ry havana misaotenanay efa mianaka aho efa reraka moa raha matoraka na mibitsibitsy
tsy nytambo dia aleo mba hipetraka rehefa mandray fitenenana ianao dia tsy maninona fa dia zany no misolo tena any amenakafy maneho fisaorana fankasitrahana fankatelemana noho ny am'izay nataonareo fa tsy ho voavaly tsy mahavaly fitetoa zazy zahay fa Andriamanitra hamaly soa hamaly fitianareo arak'izay efa nasehonareo dia ny tompo anafiry ka imbonatsika hatrany amin'ny fanompona amin'ny hazakazaka masina amin'ny hoavy rehetra izay mbola anompontsika ny tompo zay ny teninay mianakavy fa dia mirary soa hotahin'Andriamanitra ny isika rehetra ny teny samihafa izay tokony lazaina dia efa lazaina tao miraram-piangonana vahito dia efa niompisaorana farany rehefa hody isika samy andeha hodiny tsirairay avy dia mirary soa atsika tahaka ny tantanan'ny tompo ny diatsika tonga taty namono zao fionambe izao ny arovany an-dalana tsisy rosolafaka an-dalana fo arovany tompo amin'ny lalan-kale rehetra sika dia fifalinany natao teto sy nimbonana teto araka ny teny faneva ny faharoapolo taona mampitandrina miara mifaly amiko dia niara mifaly sika atreto hatrany amin'ny tokantrano misy antsika ary indrindrandrindra atreto ka hatrany an-danitra mahireza ry avana ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra dia manasa ny foibea ary anjara fitenena misaotra tompoko. Ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra rery ary ny avana saorana an'Andriamanitra ny afahantsika miaona indray amin'izao fotoana izao ary fifaliana ho anay ny misolo tena ny baron'ny mpianakitra foibe FJKM amin'izao fivoriany synodam-paritany izao miarabantsika tsy vidia tsy havahana tsy averina intsony ny arifenitra fa dia iombonana ny efa vitany teo aloha mialatsiny hatrany any amin'ny tsy maheo ny filohan'ny baron mpianakitra foibe izay rehefa manasa ny baron mpianakitra foibe moa isika dia ny filoha no voalohany amin'izany kanefa moa no ny andraikitra no ny adidy dia tsy afaka izy fa ny tenanay no nitendren'ny baron mpianakitra foibe anatanteraka izao fiombonana izao dia tanterahana amin'ny fanetrentena izany ry havana ary tanterahana amin'ny fitiavana ihany koa zavatra iray ihany no fanentanana izay ho atao dia ny mahakasika ny hanaovantsika n'ilay antsontsika hoe rakitra soa mety efa nisy ny natanteraka izany inona efa nanentana ny aty amin'ny synodam-paritany fa raha sendra-mbola nisy ny tsy natanteraka n'ilay antsontsika hoe rakitra soa na rakitra zavatra no mahazatra atsika dia tokony ho tanterahantsika izany ao anatin'izao iray volana izay anentanantsika momba ny fiainam-pianakaviana izao ny fanentanana nataon'ny foibe FJKM dia hanao rakitra zavatra fitaovam-pianarana isika ka ireo fitaovam-pianarana ireo dia hatolotra ny sekoly FJKM izay misy atao anatin'ny synodam-paritany ny fitandremana izay manana sekoly dia manao rakitra fitaovam-pianarana izy ary omena ny sekoly ao amin'ilay fitandremana izany raha tsy manana sekoly ny fitandremana dia alefa ty amin'ny FPMP zany mba hahafahana FPMP mizara izany fitaovam-pianarana izay azontsika avy amin'ilay rakitra soa izany mahafinaritra ny zava-misy fa misy sekoly FJKM manentananarivo izay tsy mila mividy fitaovam-pianarana intsony ny ankohonana fa efa voantoko ny fiangonana izany ary izay ilay fiainantsika hoe toanantsika ny fianakaviana izay anisan'ireo ezaka lehibe naovantsika ny hazakazaka masina ny fahamarinana ny fianakaviana ny tanindrazana ary ny tontolo iainana koa dia manentana antsika ry havana ny amin'ny anaovantsika izany rakitra soa izany ny farany dia manamafy ny fanentanana antsika amin'ny fiainantsika ny vinany FJKM dia ny fitoriana ny filazany tsara ho an'ny Madagasikara filazany tsara izay manova ny tantara tsy manana hafatra ho tenenina intsony fa izay efa tenenina tamin'ny tenin'Andriamanitra teo ihany iaino ny fankatiavana mifampianoa ary iaino ny fahamarinana amin'ny fanatanterahana ny asan'Andriamanitra ho an'Andriamanitra ny voninahitra ho aminao ny fahasoavana amen. Hamarana izao fanompoam-pivavahana izao sika ry havana ary handray ny tsodrano izay hoentiny ray aman-drenitsika president sy nodalo koa mialohan'izany andeha arytsika hitsangana hanao ny hira faharoa amby roapolo sy eninjato ny andininy voalohany sy ny andininy faharoa.
teto amin'ny fitoerany sondaparitany Tomasina vavadiny filazantsara zao ko dia ambarako farana ny fivoribe faharoa zay tanterahantsika teto amin'ny station David Jones ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Raisa mitiavana sy amin'ny fifaliana ny sodranomasina zay tolotra sy tronona ho amin'ny anaran'ny tompontsika. Andriamanitra ny fiadanana ny amasina nareo samy ho tanteraka. Aokarovana avokoa ny fanahinareo, ny ainareo, ny tenanareo tanteraka ka tsy hanansiny amin'ny fiaviany Jesosy tompontsika. Mahatoky le faniantso anareo, ary izy ihany no hanefa izany. Mandehana fifalian'ny tompontsika hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Miara-mipetraka isika hivavaka mangina amin'ny voninahitra ny tompontsika. Voninahitra ny an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Ny mpandrefanasany tompo rehetra dia saina mpitiavana mbola mivelatra amintsika izao fanasany zao araka ny fandaminana izay efa voarindra tsara rahateo dia manasa ny mpitandrina araka ny fandaminana izay efa natao ihany koa miroso ho amin'izany isika izao.